Tsy hanan-java-mahory. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy amin'ny Ray. Anontanio eo anilanao, tsara ve ianao e? Androany rahalahy sy anabavy dia hanangana ny fiainanao indray Andriamanitra. Ohatran'ny tsy ao tsara izany amen anareo izany. Amen. Hanangana ny fiainanao indray Andriamanitra. Amen. Efa nazavaiko tao Mangarano teo fa misy fanahy manamaina ny ara-panahin'ny mpino amin'izao fotoana izao. Mitondra blocage eo amin'ny ara-panahintsika. Mitondra inona hoe? Blocage amin'ny ara-panahy. Mahatonga ny mpivavaka ohatran'ny mangatsiatsiaka, varimbariana, ohatran'ny tsy tafiditra tsara izany. Ary be da be mihitsy ny mpino amin'izao fotoana izao no mitady tsy tena ho tafiditra izany amin'ny fanompoana ny Tompo. Izany no mahatonga anao. Efa nazavaiko teo Mangarano teo izany. Fa na ao anatin'ity fotoana ity ary ianao an, ohatran'ny hoe routine sy fahazarana fotsiny, fahazarana, ohatran'ny hoe fahazarana fa tsy tena ao tsara ianao. Taloha ianao rehefa mamonjy fotoam-bavaka izany, midobodoboka mihitsy ny fonao, henonao mietanetana ao anatinao. Mbola tsy tonga etsy am-baravarana akory ianao dia efa henonao mangetaheta. Fa amin'izao ianao an, henonao ohatran'ny misy zavatra maimaina izany. Fa mampahery anao androany an. Ho tafaverina amin'i Jesosy indray anie ny ara-panahinao. Amen. Hoy aho hoe ho tafaverina amin'i Jesosy indray anie ny ara-panahinao. Amen. Raha mety aminao manaova amen mafy dia mafy. Amen. Hiala aminao izany fahamainana izany androany. Amen. Hanangana anao indray Jesosy androany. Amen. Hisy fampianarana lehibe izay hoentiko androany mahakasika ny hoe Fa maninona ny manao fanatitra sy fahafolon-karena? Inona hoe ilay fanontaniana mipetraka? Fa maninona manao fanatitra sy ampahafolon-karena? Maninona ny manao fanatitra sy fahafolon-karena? Satria ity fampianarana ity dia mahatonga mpino maro reraka ara-panahy sady reraka ara-bola no reraka ara-nofo. Ianao manko rehefa reraky ny olana lava izao, reraka mamaha olana isan'andro ianao rahalahy, reraky ny problème lava izao amin'ity trosan'olona ity ianao dia ho reraka ny ara-panahinao. Ary maro aminareo ireo no efa mitady ho reraka ny ara-panahiny satria be loatra ny problème-ny. Fa aorianan'ity fampianarana ity dia sady hitsangana ny ara-panahinao no hitsangana ny ara-bolanao. Amen. Hitsangana ny fiainanao rehetra rehetra. Amen. Ho tahiana mihoatra noho ny hatramin'izay ianao rahalahy sy rahavavy. Amen. Alléluia. Alléluia. Fotoananao izao. Teneniny eo anilanao fotoana hitahian'Andriamanitra anao izao. Fotoana hitahian'Andriamanitra anao izao. Ah, andao hamaky ny tenin'ny Tompontsika. Genesisy toko faha-13. Genesisy toko faha-13. Alao manomboka hatramin'ny andininy faha-12. Genesisy toko faha-12 no vakintsika voalohany. Andininy voalohany dia henoy tsara dia avy eo hidirantsika ny toko faha-13. Tiako ianao hifantoka tsara rahalahy, ranabavy tonga eto. Toy izao ny vaky ny teny. Andininy voalohany. Ary hoy Jehovah tamin'i Abrahama, Mandehana miala amin'ny taninao sy ny havanao ary ny tranon'ny rainao hakany amin'ny tany izay asehoko anao. Dia hahatonga anao ho firenena lehibe Aho. Hahatonga anao inona hono? Ho firenena lehibe. Sady hitahinao sy halehibe ny anaranao, ary ho fitahiana tokoa ianao. Amen. Eo amin'ny andininy fahavalo. Fahaenina azafady. Ary Abrahama dia nitety ny tany hatrany Sekema, dia tao an-kazon'ny terebita More. Ary ny Kananita no tompon-tany, ny tompon'ny tany tany Kanana fahizay. Iza hono ny tompon'ny tany tany Kanana fahizay? Ny Kananita. Ny Kananita. Ary Jehovah niseho tamin'i Abrahama ka nanao hoe, Ny taranakao no homeko ity tany ity. Amen. Dia nanorina alitara teo izy ho an'i Jehovah izay niseho taminy. Ary nifindra niala teo izy hankany amin'ny tendrombohitra atsinanan'i Betela, ka nanorina ny lainy teo anelanelan'i Betela teo andrefany sy Ay teo atsinanany. Dia nanorina alitara teo ho an'i Jehovah izy. Nanorina inona hoe? Nanorina alitara teo. Ka niantso ny anaran'i Jehovah. Ary nifindra i Abrahama ka nandroso niandalana ho any amin'ny tany atsimo. Eo amin'ny toko faha-13. Andininy fahafito. Henoy tsara ny fampianarana fa lehibe ny fampianarana ho raisintsika eto androany. Hanovan'Andriamanitra ny zavatra mitranga any anatin'ny paosinao sy ny poketranao any Ray. Dia niady ny mpiandrombon'i Abrahama sy ny mpiandrombon'i Lota, ary ny Kananita sy ny Perizita ny tompon-tany tao Kanana fahizay. Ary hoy i Abrahama tamin'i Lota, Aoka re mba tsy hisy ady amintsika roalahy, na mpiandromboko sy mpiandrombonao, fa mpirahalahy isika. Moa tsy eo anoloanao va ny tany rehetra? Masìna ianao. Aoka hisaraka amiko ianao. Raha hianavaratra ianao, dia hianatsimo aho. Fa raha hianatsimo ianao, dia hianavaratra aho. Ary i Lota nanompo ny masony, ka nitazana ny tany rehetra teny amoron'i Jordana, hatrany akaikin'i Zoara, fa azon-drano avokoa izy rehetra talohan'ny nandravan'i Jehovah an'i Sodoma sy Gomorra, tahaka ny sahan'i Jehovah sy tahaka ny tany Egypta. Dia nofidin'i Lota ho azy ny tany rehetra amoron'i Jordana, ka nifindra niantsinanana izy, ka dia nisaraka izy roalahy. Ary i Abrahama nonina tao amin'ny tany Kanana, fa i Lota kosa nonina tao an-tanàna amin'ny tany amoron'i Jordana ka nifindrafindra toby hatrany Sodoma. Ary ny mponina tany Sodoma dia tena ratsy fanahy sady mpanota indrindra tamin'i Jehovah. Ary Jehovah niteny tamin'i Abrahama taorian'ny nisarahan'i Lota taminy ka nanao hoe, Atipazo ny masonao ka hatramin'ity tany itoeranao ity, tany itoeranao ity dia mitazana mianavaratra sy mianatsimo ary miatsananana sy miakandrefana, fa ny tany rehetra izay tazanao dia homeko anao sy ny taranakao mandrakizay. Aleloia! Ary ataoko maro tahaky ny vovo-tany ny taranakao. Koa raha misy olona mahisa ny vovo-tany, dia ho azo isaina koa ny taranakao. Miaingà ianao miana, mian, miaingà ianao mandehana mitety ny tany, dia any amin'ny lavany sy any amin'ny sakany, fa homeko anao izy. Ary Abrahama nifindrafindra toby, dia nandeha ka nonina teo an-kazo-tera-bipan'i Mamre, izay any Hebrona, ary nanorina alitara teo ho an'i Jehovah izy. Aleloia. Nanorina inona hono izy? Nanorina alitara. Ato anatin'ny Baiboly ato, rahalahy sy anabavy a, dia misy lakileany daholo ny zavatra rehetrarehetra. Misy lakileany daholo ny zavatra rehetrarehetra. Rehefa avy eo tsika dia mbola hivavaka ho an'ny marary ihany. Ny Baiboly dia milaza manao hoe izay mametra-tanana izao famantarana izao no hanaraka izay mino, hametra-tanana ho an'ny Marary. marary izy dia ho sitrana ireny. Izy izy nisy fotoana efa narary dia nametraha-tanana dia sitrana. Atsangano eny tanana. Efa nametraha-tanana ianao dia sitrana. Ataovy aleloia mafy izany. Misy aminareo ireo tsy miteraka. Fa nametraha-tanana dia nomen'Andriamanitra zanaka. Misy aminareo ireo nisy zavatra nandehandeha tany anatin'ny kibonao tany, ary nametraha-tanana dia. Niala ireny zavatra tany anatin'ny kibonao ireny. Nisy aminareo ireo nisy cysticercose, nisy taminareo ireo nisy bilharziose, nisy taminareo ireo tratrana famosaviana, fa nametraha-tanana dia nanjavona ireny. Ary dia ianao salama tsara io, ianao sitrana soamatsara io. Mampahery anao aho, manasitrana ny vavaka fametraha-tanana rahalahy sy anabavy malala. Amen. Ary atsangrato kely ny tananao azafady. Asandrato ny tananao. Hitsodrano an'ireny tananao ireny aho, fa ireny tananao ireny koa, n'iza n'iza ametrahan'ireny tanana, dia ho sitrana amin'ny anarana maherin'i Jesosy. Amen. Rehefa vita ity toriteny androany ity, andefa hosotra amin'ireny tananao ireny tsika Amen. androany rahalahy sy anabavy. Hivavaka ho amin'ny marary ianao, dia ho sitrana ny marary ametrahanao tanana Amen. rehetrarehetra. Tsy pasitera ihany. Tsy pasitera ihany fa iny tananao ihany koa hivavaka ho an'ny zanakao dia ho sitrandrany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ataovy amen raha mino an'izany ianao. Amen. Ampidino ny tananao. Ndao hitia tanana mafy Androany mafy aho mafy. Hampianatra anareo mihitsy androany. Androany. Tsy hiankin-doha amin'ny pasitera ianao. Tsy hiankina amina mpanompon'Andriamanitra ianao. Ianao io hahavita zavatra manomboka androany. Ireny tananao ireny hisy fanahy mahery ao anatin'ireny. Hisy hosotry ny fanasitranana ao anatin'ireny. Manandrama ianao Rariva. Manandrama Rariva. Vao miravo ity fotoana ity mitedava marary. Tedava marary eraky ny tanana anakiriry amboly madinika rehetra iny. Sao dia misy marary ato aminareo ato fa anao test kely aho hoe. Fa Alléluia. ny tananao iny aho fa hisy heridina ao anatin'ny tananao eo. Amen. Izy ny afaka mino an'izany izy. Ho anareo izay tsy mbola nahita an'izany, manomboka rahariva manandrama fa ho sitrana ny marary ametrano tanana rehetra rehetra. Horakoraka mafy ataovy aleloia raha resy rehetra amin'izany ianao. Manandrama rahariva. Testeo raha alina. Raha misy marary ataonareo mba hivavahako eo, dia andalovy io olona io rahampitso maraina. Fa vao mandalo ao ianao rahampitso maraina, dia hiteny ireo olona ireo hoe nanomboka nahita tory izy alina taorianan'ny fametrahanao tanana. Ho délivrenao ireny olona ireny. Aleloia. Ataovy aleloia. Mampahery anareo hatraty a dépôt rehetra rehetra aty a. Ho ampiasain'Andriamanitra daholo anie nareo rehetra rehetra ireo. Marina ny voalazan'ny Baiboly. Izao famantarana izao hanaraka izay mino hametra-tanana amin'ny marary. Angaha zay ihany fa hozy izy ny voalazan'ny Baiboly ihany koa. Handroaka demonia amin'ny anarako izy. Anino e? Indray andro nisy anabavy izay tao Antananarivo. Za pasitera hozy izy na reny le fampianaranao reny. Reny le hoe vao miala eto de andana mametraha tanana. Ndana manao délivrance. Za pasitera mivarotra hozy izy. Varotra ao amin'ny épicerie ko ao aho. De nisy avy any hozy izy nisy namako pasitera mitaraina amiko. Manana problème de maharary ahy io. Marary ny foko. De zao mahazo anahy. De amin'ny alina tsy mahita tory. Naheno an'le fampianaranao aho pasitera hozy izy. Le ametraho tanana izy de delivreo. Mbola tsy nanao delivrance pasitera. 2 volana izy no tonga tao am-piangonana sa 2 volana mahery kely tao izy mivavaka tao am-piangonana io anabavy io. Za hozy izy naheno an'le fampianaranao. De tonga io anabavy io fa asa na nirahan'Andriamanitra izy pasitera, asa na nirahan'i Jesosy izy fa tonga tao amin'ny tsenako tao izy. De tadidiko le tenin'ny pasitera hoe delivreo izy. Nidelivreko pasitera, nihetsika devoly tao an-tsenako tao. Za hoy izy tsy mbola nahita an'izany hoe ahoana ny atao raha mihetsika devoly ny olona. Efa hitako ihany hozy izy ato am-piangonana ato fa za mbola tsy nanao. Tsy mbola haiko, tsy mbola nanao aho pasitera. Fa efa hitako ihany amin'ilay ataonareo ato. Nihetsika devoly pasitera tao anaty tsenako tao le ranabavy. Dia le hitako nataonareo ireny fotsiny pasitera ny ataoko. Afaka le vehivavy avy eo pasitera. Alléluia. Ataovy aleloia mafy za. Alléluia. Izy nivonona hetsika ho amin'izany izy. Tsy avelan'Andriamanitra matoritory intsony ianao rahalahy sy ranabavy. Amen. Hatramin'izay ianao tao anatin'ny 2 volana nametrahan-tanana teto fa hitsodrano anao aho manomboka androany hariva. Ianao indray no hametra-tanana ny marary. Amen. Ianao no hikasika olona maro. Ataovy aleloia. Alléluia. Ndao hitia-tanana ho an'ny Tompo isika ho voninahitr'Andriamanitra. Asandrato ireny tananao ireny. Avy ireny sao Jesosy a. Jesosy a. Ny tananao ankiroa mihitsy ndray asandratra azafady. Ireto tanako anankiroa ireto Jesosy. Ireto tanako anankiroa ireto Jesosy. Omeo hosotra manokana. Omeo hosotra manokana. Omeo fahefana manokana. Omeo fahefana manokana. Hivavaka ho an'ny marary. Hivavaka ho an'ny marary. Ho sitrana ny marary rehetra. Ho sitrana ny marary rehetra. Izay ametrahako tanana. Izay ametrahako tanana. Hiala ny demony rehetra. Hiala ny demony rehetra. Izay ametrahako tanana. Izay ametrahako tanana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ho afaka izany. Ho afaka izany. Omeo hosotra Jesosy ireto tanako ireto. Omeo hosotra Jesosy ireto tanako ireto. Amen. Amen. Tsy fitehaka rahalahy sy anabavy. Mafimafy ny tehaka, mafy ny tehaka ho an'ny Tompo. Izy izy nivonona hanandrana manomboka rariva. Manomboka rahoviana hoe? Dia mitohy amin'ny herinandro, izy izy mivonona hitohy amin'ny herinandro. Dia hitohy ao anaty iray volana. Dia hitohy mandra-pahafatiny. Ataovy aleloia mafy izany. Ho ampiasain'Andriamanitra anie ianao rahalahy sy anabavy. Hitanareo? Hitanareo ny secret-n'i Pasteur Heritiana? Za tsy mpanao délivrance hatrany an-kibon-dreniko. Tsy mpanao délivrance hatrany an-kibon-dreniko aho. Ahoana hoe? Délivrance hatrany an-kibon-dreniko. Fa izao ny zavatra hitako. Tany ho any amin'ny nanomboka nanao pasitera kelikely aho. Dia nisy fiangonana hitako izay nanao délivrance. Dia manao délivrance be ry zareo. Dia hoy izy aho hoe, Andriamanitra iray ihany ny vavahako sy fiangonana io. Nahoana ry zareo maroaka devoly? Nahoana no tsy haroaka devoly? Andeha hanao délivrance koa manomboka eto aho Jesosy. Ataovy aleloia mafy za. Aleloia. Nanomboka nanao délivrance tao Antananarivo. Tamin'izany mbola tsy nahay a. Fa natsoko ny olona amin'ny radio sy télé, amin'ny radio. Izay olona misy devoly rehetra tongava. Fa ho afahako. Entina amam-bavaka ho afahana. Dia inona hozy izy ianao nisy zanaka colonel zay. Namisavian'olona ny le le rahavaviny moa zany efa maty, le zokiny efa maty, nisy namisavy. Dia maty le zokiny vavy. Dia eny am-pandevenana zay pasitera hozy izy eny am-pandevenana. Dia narary koa le zandriny vavy. Dia mitovy ny aretin'le zokiny nahafaty an'le zokiny ihany, nahafaty no nahazo an'le zandriny. Dia nihorohoro izay pasitera. Dia io efa nitsaboana efa tsy sitrana. Nentina tany amin'ny hopitaly Girard Robic efa tsy sitrana. Henonay pasitera hozy izy le vava le antsoantsonao tamin'ny radio hoe manao délivrance nareo. Mba délivreo pasitera. Za amin'io zany maheno an'izy hoe fanahin'ny fahafatesana. Hozy Andriamanitra ka raha maty eo koa ty dia ahoana? Fa nanomboka nandramako, ni-delivreko. Gaga io fa nanomboka nandondoha. Wow! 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 Jereko ny tanako, ah, misy zavatra ato amin'ny tanako ao tsany hoa. Ataovy aleloia! Nihoaka nandoha, dia nisy zavatra fotsifotsy nivoaka avy any, fotsifotsy nivoaka avy any. Nanomboka teo aho resy lahatra fa hay za ty koa manana fanomezam-pahasoavana io. Alléluia! Fanandramana fotsiny nataoko dia nitohy, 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 nitohy. Mampahery anao aho, tohizo manomboka androany. Azo hery ianao, hisy hery ireny tananao ireny rahalahy sy anabavy. Alléluia! Alléluia! Teto Tamatave amin'izay, teto Tamatave amin'izay tadidiko tamin'izany. Aketo manko be da be olona misy tromba aketo. Nanao fandaharana tao amin'ny RFT aho, Radio Feon'i Toamasina io tamin'izany. Natsoko ny olona nisy tromba rehetra. Misy demony io. Tongava ho aho. Ny tao Mangarano tao tsara mihitsy tamin'izay. Nisy vehivavy avy any Ambalakondro ny Sambala avy any. Avy any Ambalakondro avy any. Nisy tromba be izay, viavy maventiventy izay vehivavy io. Za ke i Pasitera hozy izy. Misy tromba za io misy demony ra reo za io. Za moa zany tamizay misy latabatra kely zay fandraisako olona. De za mipetraka eo amle seza ohatr'izao. De le olona raisiko mandeha tsirairay eo. De za mipetraka amy seza latabatra eto anoloako eto, le viavy eo anoloako milon'ny latabatra eo. Inona hoa raha mahazo anao? Mijaly za ke i Pasitera e. Isak'alina za io misy tromban-draha mampijaly ahy, tsy mampahita tory ahy. Fa na manambady ahy. Maro izy ireo amina akato izy. Mijaly za io marary. Marary, maneko jiaby, ny ainako jiaby ake, maneko. Zay tsara moa fiteny le anabavy, marary ny ainako jiaby. Tena marary. Ka reniko tamin'ny radio izy fa anao manasitrana manano délivrance. Ha, hihetsika izy io pasitera e, hihetsika raha ty e. Sady natosiny indray mandeha le seza, le latabatra. Za mipetraka tsara teo, natosiny indray mandeha fa nihetsika amizay le tromba. Izy viavy maventy be, za tamin'io mbola pasitera mahia kely tsy karan'izao, miposika mahia kely aho tamin'izay. Natosiny indray mandeha aloha tonga dia mipitika. Aro e. Alléluia. Misy combat ny any hoa. Nraisiko amin'izy, miala ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ianao ah. Izy nga niala. Natoniny amin'izay ah. Miala ianao ah. Ah, za tsy matahotra anao ozy izy. Mibatainy indray mandeha amin'izay. Za amin'io mahay kely iny eh. Sady nakininy amin'ny poteau tsaratsara mihitsy. Nahatsoko daholo ny rahalahy. Za amin'io, izy man, za mandroaka ny demony io, mibatainy, sady eo ambony lohany eo ihany ny tanako amin'io, za mibatainy amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Ataovy aleloia! Aleloia! Nahatsoko daholo ny rahalahy. Vonjeo rahalahy! Ty rahalahy! Sady nakininy amin'ny poteau ah. Fa nahafinaritra tamin'izany. Afaka ihany io anabavy io na ela na haingana. Afaka soma tsara ihany. Ataovy aleloia mafy. Aleloia. 20 taona lasa izay. Aleloia. Aleloia. Hitsodrano an'ireny tananao ireny aho. Aroaka demony ianao. Amen. Asitrana marary ianao. Asitrana marary ianao. Amen. Izy izy mivonona hiasa ho an'i Jesosy. Amen. Henoy izao a. Ianao tsy nasaina eto fotsiny ianao hanao Aleloia sy Amen. Tsy nasaina eto fotsiny ianao hiva ho hametraha-tanana. Tsy nasaina ho eto ianao ho hametraha-tanana sy ho delivrena lava izao. Rehefa afaka ianao, nahatsiaro tena ho afaka ianao, anjaranao indray izao mitaky an'ny devoly. Anjaranao indray mitaky an'i Satana. Omen'Andriamanitra hosotra ianao androany hariva rahalahy sy anabavy. Iza tsara le vonona hihetsika hanao ny asan'Andriamanitra. Amen. Amen. Rariva ihany dia andana mitady marary eraky ny tanàna. Dondomy tranolona sao dia mba misy marary ato aminareo ato eto. Ho ametrahako tanana hoe. Ahita marary anie ianao. Dia aza miteny hoe aleo fa entiko any amin'ny pasiteranay. Aleo fa za hivavaka ho anao e. Aleo fa za hivavaka ho anao. Ahita ny herin'Andriamanitra ianao rahalahy sy anabavy. Alléluia. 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 Izao famantarana izao hanaraka izay mino, manino ozy izy? Ametra-tanana amin'ny marary dia ho sitrany ireny. Ny secret ny aretina dia fametrahan-tanana sy délivrance dia ho sitrany izy ireny. Amen. Amen. Ny secret ny problème ara-tokantrano. Problème ny secret amin'ny famahana ny olana ara-tokantrano dia tsotra ihany, manaraka izay lazain'ny Baiboly ianao. Maninona azafady? Manaraka izay lazain'ny Mahatonga ny Baiboly. tokantranonao mikorotana, mahatonga ny tokantranonao tsy milamina, dia tsy voatery ny vadinao. Tsy voatery ny vadinao no misy olana. Fa indraindray ao amin'ny fitondran-tenanao, ao amin'ny toetranao, ao amin'ny zavatra ataonao, eo amin'ny fomba fiteninao. Za nge mahita vehivavy zay a tena tadidiko tsara mihitsy. Nanantona anah izy. Zay mivady io pasitera ozy izy mikorotana foana. Miady lava zay mivady io pasitera. Fa mba eto amam-bavaka delivreo mihitsy ny devoly mibe korotana, manakorotana anay mivady eo. Fa inona ho an'ny tena olana? Ah dia tsy haiko sy pasitera fa angamba misy mamosavy na tsy haiko e. Fa ny vadiko aloha izy manana ny lohany fa za koa tsy manaiky ah. Za tsy manaiky ah. Imbeda be aho tompoko ny mahita vehivavy. Ny vadiny ngeza be, ny vadiny mahaventy be le rangahy. Izy mahia kely ohatran'ny taolan-katsaka. Mba fantatrao ny zavatra ataony? Hozy izy mantsy amin'ny vadiny. Katio ralehilahy, kasio, kasio. Mahataty koa ny aty. Za aloha ny ataonao an'izany. Asiany lehilahy indray mandeha. Nasiany le vadiny ka le vadiny maventy be ka. Mipetraha ianao ramama no ziziny vady. Ah, za tsy hipetraka, za tsy hipetraka. Kasio. Aiza ianao no tsy asian'ny vadinao marary? Avy eo ianao voa ianao dia voa eo ianao vao miantso miantso délivrance. Le izy rahalahy sy anabavy tsotra ihany. Manaraka izay lazain'ny Baiboly. Ahoana hoe? Manaraka izay lazain'ny Baiboly. Rehefa manaraka, miova ny fitondran-tenanao, miova ny toetranao, miova ny fomba fiainanao, dia miova ho azy ny vadinao rahalahy sy anabavy. Amen. Miova ho azy ny vadinao. Ataovy amen izany. Amen. Samy manana ny lakileany. Averiko, samy manana ny lakileany. Ny aretina dia fametrahan-tanana sy délivrance ny aretina. Ny korontana tokantrano izany, mila miova ny toetranao, miova ny toetranao, dia miova ho azy ny vadinao. Izany ange izy io rahalahy sy anabavy e. Zay ary nisy fotoana taloha, izay mivady taloha misy fotoana tena mifamaly foana. Dia tsy mifampiteny. Dia za moa zany tena mijery mihitsy hoe aiza mihitsy ny tena olana. Satria za, za moa mitsikitsiky lava ity. Ianao ve mitsikitsiky lava any ivelany, tonga ao an-trano ianao mototra, ao ianao tsy hifampitsikitsiky, ao ianao tsy hifampiteny, mety sa tsy mety? Tsy mety. Nangatahako amin'i Jesosy. Dia hozy izy ny Tompo, ty fotsiny no ovainao, ty fotsiny ny ataonao, milamina ianao ato, rehefa ohatr'izao dia izao ny ataonao. Narahako izany, milamina ho azy ny zavatra rehetrarehetra. Aleloia! Aleloia! Misy fitondran-tena, misy toetra, misy resaka, misy resaka mila tsy ataonao, dia milamina ho azy. Misy fandeferana dia ho ataonao, mila ataonao dia milamina ho azy. Ny tokantranonao mikorontana. Amen. Amen. Samy manana ny lakile. Teneno ny eo anilanao, samby manana ny lakileany hoe. Samy manana ny lakileany. Izany no mahatonga ny mpivavaka maro androany aho hiresaka mahakasika ny hoe maninona ianao no sitrana tamin'ny aretina, afaka tamin'ny devoly manambady anao, afaka tamin'ilay zavatra mandehandeha ao anaty kibo. Io ianao fa salama tsara, fa maninona ianao no tsy mety tahian'Andriamanitra? Ary maro ny mpino no mahatsapa an'izany. Za aloha pasitera le aretina kosa aloha tena sitrana e. Nahita tory tsara hatramin'izay nivavahako e. Efa niala mihitsy le asana devoly tao anaty vavoniko e. Afaka ny fahazaran-dratsiko e. Afaka tamin'ny lainga, afaka tamin'ny toaka pasitera. Fa ny zavatra tsy mahafaka pasitera le trosan'olona, le trosan'olona. Le blocage io sisa pasteur. Le inona hoe? Le blocage. Maro aminareo ny efa nanomboka nilamina ny tokantrano. Milamina ny tokantrano nareo fa tsy miady tsoa nareo mivady, mahay mifandefitra fa tsy mety mahita asa. Tsy mety misokatra mihitsy ny lalana. Izy mahatsapa an'izany aza mitsara velatsihy atsangano ny tanana. Afaka tamin'ny aretina, afaka tamin'ny korontana tokantrano, afaka tamin'ny zavatra manahirana fa ny resa-bola tsy mety afaka atsangano ny tanana. Resa-bola tsy mety milamina. Atsangano ny tanana. Ampidino. Satria ny antony ry havana, ny resaka ara-bola tsy fametrahan-tanana fotsiny. Ny resaka ara-bola tsy tso-drano fotsiny. Ny resaka ara-bola tsy resaka délivrance fotsiny. Fa misy zavatra mila atao. Ary izany ny anton'ity fampianarana androany ity. Haleloia. Miresaka voalohany eto ny tantaran'i i Lota sy Abrahama. Andao ny jerentsika ato amin'ny Genesisy toko faha-13. Genesisy toko faha-12 no vakintsika teo. Genesisy toko faha-12 henoy tsara andininy fahenina. Ary ry Abrahama dia nitety ny tany hatrany Sekema, dia tao an-kazon'ny terembitan'i More. Ary ny Kananita no tompon-tany Kanana fahizay. Ary Jehovah niseho tamin'i Abrahama ka nanao hoe, Ny taranakao nomeko ity tany ity. Dia nanorina alitara teo ho an'i Jehovah izay niseho taminy izy. Nanorina inona hono e? Alitara. Avereno mafimafy kely, nanorina inona hoe? Alitara. Hainao ny dikan'izany hoe nanorina alitara? Ny alitara tompoko dia fanaterana fanatitra. Inona hoe ny alitara? Fanaterana fanatitra. Fanaterana fanatitra ny alitara. Mahatonga ny alitara rehefa manao fanatitra isika dia aiza? Ety anoloan'ny inona? Alitara. Alitara. Izany no dikan'ny hoe alitara, fanaterana fanatitra, fanaovana fanatitra ho an'Andriamanitra. Ary rehefa voalazan'ny Baiboly eto, eo amin'ny andininy fahenina, ary Abrahama dia nitety ny tany, nitety ny tany hatrany Sekema, dia rehefa nitety ny tany Abrahama, tonga teo amin'ilay tany anankiray izy, dia nanamboatra inona teo amin'ilay tany izy? Nanamboatra alitara teo izy. Tonga teo izy dia nanamboatra alitara, nanao fifanarahana, nanao fifamatorana, fifamatorana tamin'Andriamanitra, nanangana fanatitra teo i Abrahama. Aleloia. Andininy fahavalo. Ary nifindra niala teo, niala teo izy, akany amin'ny tendrombohitra atsinanan'i Betela, ka nanorina ny lainy teo anelanelan'i Betela teo andrefany sy Ay teo atsinanana. Dia nanorina alitara teo koa ho an'i Jehovah izy. Dia nanorina inona indray hono? Alitara. Nanorina alitara teo koa ho an'i Jehovah izy, ka niantso ny anaran'i Jehovah teo. Niala teo amin'ilay toerana anankiray izy, teo amin'ilay hoe ankazo terebita mora. Dia rehefa niala teo izy, dia nankany akaikin'i Betela tany. Dia rehefa tonga tany akaikin'i Betela tany izy, dia nanorina inona indray? Alitara. Nanorina alitara teo. Ny an'i Abrahama, izay toerana rehetrarehetra nalehany, izay toerana rehetrarehetra nandehanany, dia nananganany inona daholo daholo? Alitara. Nananganany alitara. Nasiany fifamatorana tamin'Andriamanitra. Nanangana fifamatorana tamin'Andriamanitra ny toerana rehetrarehetra izay nalehany. Nananganany alitara. Raha mamaky isika eo amin'ny toko faha-13, eo amin'ny toko faha-13, andininy faha-15, andininy faha-14, manao hoe, Ary Jehovah niteny tamin'i Abrahama taorian'ny nisarahany tamin'i Lota taminy, ka nanao hoe, Atipazo ny masonao, ka hatramin'ity tany itoeranao ity dia mihatazana mianavaratra sy mianatsimo ary miatsananana sy miakandrefana, fa ny tany rehetra izay tazanao, ny tany rehetra dia manino hoe? Izay tazanao. Dia omeko anao sy ny taranakao mandrakizay, ary ataoko maro tahaky ny vovon-tany ny taranakao. Koa raha misy olona mahisa ny vovon-tany, dia ho azo isaina koa ny taranakao. Miaingà ianao, mandehana, mitety ny tany, dia any amin'ny lavany sy any amin'ny sakany, fa homeko anao izy. Ary Abrahama nifindrafindra toby, ka nandeha, ka nanorina, ka nonina teo an-kazo teram-bitan'i Mamre, izay any Hebrona, ary nanorina alitara teo ho an'i Jehovah izy. Nanorina inona hono e? Nanorina alitara teo ho an'i Jehovah. Henoinareo izao fila, izao fampianarana izao an. Inona no nahatonga an'i Abrahama notahian'Andriamanitra hatrany amin'ny taranany? Hainao, voatsindrin' ny Baiboly tsara foana fa ilay tany teo aloha teo, ilay tompon'ny tany tao Kanana, dia olona iza ny anaran'ilay tompon'ny tany tao Kanana? Kananita. Iza moa izany Kananita izany? Izany Kananita izany, henoinareo tsara ity fampianarana ity, fa handresy olona goavam-be ianao, handresy ny fahavalonao ianao, hanokatra lalana eo amin'ny tanin'ny fahavalonao Andriamanitra. Hoy aho hoe eo amin'ny tanin'ny fahavalonao, eo no hanokafan'Andriamanitra lalana ho anao. Eto Tamatave eto, eo no hanokafan'Andriamanitra lalana ho anao. Tsy mila mankany Dubaï ianao, tsy mila mankany Afrique du Sud ianao, tsy mila makatsy makatsy ianao, eto Tamatave eto no hanokafan'Andriamanitra lalana ho anao. Amen. Raha mino ianao manaova amen mafy. Amen zany. Mafimafy ny tehaka, mafimafy ny tehaka ho an'i Jesosy. Inona ny voalazan'ny Baiboly? Izao ny voalazan'ny Baiboly, Nivahiny Abrahama. Notenenin'Andriamanitra i Abrahama manao hoe, Mialà amin'ny taninao, mialà amin'ny tanin'ny havanao, ao amin'ny tranon'ny rainao, mandehana any amin'ny tany izay asehoko anao, fa hahatonga anao ho firenena lehibe Aho. Mandehana any amin'ny tany izay asehoko anao. Aiza anefa io tany io aiza? Ao amin'ny tany Kanana. Iza ny tompon-tany tao? Ny Kananita. Iza izany Kananita izany? Izany Kananita izany dia lazaiko anareo, olona vaventy be. Mahatratra hatrany amin'ny 6 mètres ny halavany. Ny filazan'ny tantara anankiray izay ary an. Izany taranaky ny Anakita izany, mahatratra 36 mètres ny halavan'ny olona tamin'izany. Mahatratra firy hoe? Ny lohan-dry zalahy reo ohatran'ny bulldozer ny ngezan'ny lohany. Mandeha any amin'ny internet any zany nataon-dry zareo exposition. Ao amin'ny internet eo rehefa mijery ianao amin'ny internet hoe Anakita. Fa ngeza ny lohany zany tompoko, ohatran'ny bulldozer ny lohany. 36 mètres ny halavany. Raha mijery an'izany ianao, ry Goliath zany 6 mètres ny halavan'i Goliath. Mbola tsy miteny zany eo anoloan'ny Kananita. Ngeza ny ny olona zany olona zany. Ary izao no voalazan'ny Baiboly, fa raha nijery an'ireo ny zanak'Israely, dia hoatran'ny tsingetana, hoatran'ny valala ny hangezan'ny zanak'Israely teo anoloany. Raha fijery maha olombelona, azo idirana izany sa tsy azo idirana? Azo idirana sa tsy azo idirana? Azo resena sa tsy azo resena? Fa nisy secret nafahan'i Andriama, nafahan'i Abrahama nandresy an'ireo. Ataovy aleloia zany. Aleloia. Inona ny secret an'i Abrahama? Haka ny taniny, haka ny taniny, haka ny fananany. Ho afindran'Andriamanitra ao amin'i Abrahama ny fananan'ny Kananita. Inona ny secret an'i Abrahama? Isaky ny tonga amin'ny toerana iray izy dia naninona? Manangana alitara. Nanangana alitara. Nandeha amin'ny toerana anankiray dia naninona? Manangana alitara. Manangana alitara. Tonga amin'ny toerana iray dia maninona? Manangana alitara. Nifamatotra amin'Andriamanitra. Nanangana alitara. Nanatitra fanatitra. Nanao fanatitra. Nanao fanatitra. Nanao fanatitra. Mampahery anao aho. Tsy any Maroantsetra ny hitahian'Andriamanitra anao. Tsy any Sambava ny hitahian'Andriamanitra anao. Tsy any ambanivolon'i Brickaville ny hitahian'Andriamanitra anao. Eto Tamatave eto no hitahian'Andriamanitra anao rahalahy sy anabavy. Amen. Ataovy aleloia mafy. Tsy voatery ianao, tsy voatery ianao andeha sambo ho any Mananara Avaratra, mitebiteby amin'ny sambo. Tsy voatery ho any Sainte Marie ianao. Tsy voatery ianao andeha hirotoroto amina quat-quatre, andeha ho any Vavatenina. Eto Tamatave, eto no hitahian'Andriamanitra anao. Fa saingy izao, mila secret ianao. Teneno eo anilanao, mila lakile ianao e. Mila lakile ianao. Ahoana hoe azafady? Mila lakile. Ny secret an'i Abrahama, izay toerana nalehany dia nanaovany inona? Alitara. Nanaovany alitara. Na nanao, nananganany fanatitra, nanaovany alitara. Nahatonga an'i Abrahama notahian'Andriamanitra. Ary tena notahiana tamin'ny zavatra rehetra i Abrahama. Hainy ny secret. Manangana alitara. Aleloia. Inona hozy izy ianao ny tetik'i Lota? Lota. I Lota dia zana-drahalahin'i Abrahama. Fantatrao ve ny tantaran'i Lota? Efa nazavaiko teto tamin'ny farany. Nisy fotoana nanazava an'ity. Iverenantsika anie ny Genesisy toko faha-13 e. Genesisy toko faha-13. Eo amin'ny andininy fahafito. Dia niady ny mpiandry ombin'i Abrahama sy ny mpiandry ombin'i Lota. Niady. Ary ny Kananita sy ny Perizita ny tompon-tany tao Kanana fahizay. Ary hoy Abrahama tamin'i Lota, Aoka re mba tsy hisy ady amintsika roalahy, na mpiandry ombiko sy mpiandry ombinao, fa mpirahalahy isika. Moa tsy eo anoloanao va ny tany rehetra? Masìna ianao, aoka hisaraka amiko ianao. Raha hianavaratra ianao dia hianatsimo aho. Fa raha hianatsimo ianao dia hianavaratra kosa aho. Ary Lota nanompo ny masony ka nitazana ny tany rehetra amoron'i Jordana hatrany akaikin'i Zoara, fa azon-drano avokoa izy rehetra talohan'ny nandravan'i Jehovah an'i Sodoma sy Gomora izany. Talohan'ny nandravan'i Jehovah an'i Sodoma sy Gomora izany. Tahaka ny sahan'i Jehovah sy tahaka ny tany Egypta. Dia nofidin'i Lota ho azy ny tany rehetra amoron'i Jordana. Nofidin'iza hono i? Nofidin'i Lota ho azy. Nofidin'i Lota ho azy ny tany rehetra aiza hoe? Teo amoron'i Jordana. Ka nifindrafindra niatsinanana izy, ka dia nisaraka izy roalahy. Ary i Abrahama nonina teo amin'ny tany Kanana, fa i Lota kosa nonina teo an-tanàna amin'ny tany amoron'i Jordana, ka nifindrafindra hatrany Sodoma. Ka naninona hoe? Nifindrafindra hatrany Sodoma. Ary ny mponina tao Sodoma dia. tena ratsy fanahy sady mpanota indrindra tamin'i Jehovah. Haleloia. Haleloia. Jerenareo ny toetran'i Lota. Fa maro amin'ny mpino ny tratran'ity probleman'i Lota ity. Fa ho afaka ianao androany. Amen. Ny an'i Lota inona ny an'i Lota? Lota indray dia manana fihevitra ara-nofo. I Lota dia zana-drahalahin'i Abrahama. Niaraka tamin'i Abrahama izy avy any amin'ny avy any amin'ny fianakaviany tany, dia nanaraka an'i Abrahama, hanaraka anao ary Abrahama, hanaraka anao an'aiza n'aiza misy anao. Haleloia. Nanaraka an'i Abrahama izy rehefa tonga tao amin'ny tany Kanana. Tsy omby an'izy roalahy intsony ny tany iraisany monina. Rehefa tsy omby an'i Lota sy Abrahama intsony ny tany satria nianitombo ny omby, nitombo ny ondry, nianivelatra ny fambolena nataon'izy roalahy, nitombo ny fananan'izy roalahy, dia tsy omby intsony ilay tanàna. Dia izao ny tenin'i Abrahama, Andao hisaraka tsika amin'ny rahalahy, fa tsy mety raha miady tsika amin'ny rahalahy, mpirahalahintsika. Raha ohatra ianao ka hianavaratra, hoy Abrahama, dia izaho hianatsimo. Raha hianatsimo ianao, izaho hianavaratra. Efa nazavaiko teto tamin'ny farany izany. Fa i Lota dia nanana fitiavan-tena. Raha ny lalànany tamin'izay mbola kely, efa nazavaiko teto izany, tamin'izay mbola kely dia izay mihitsy, izay mizara tsy misafidy. Tsy zay ny lalàna tamin'ny mbola kely? Zay mihitsy. Rehefa mizara mofo dipaina ianao taloha dia izay mizara tsy maninona hoe? Tsy mahazo misafidy. Tsy mahazo misafidy. Zaraina misasaka tsara, alaina mihitsy ny règle, zaraina mitovy mizara roa dia izay mizara tsy misafidy. Fa tsy zany ny an'i Abrahama, sady nataony nizara i Lota no nataony naninona? Nisafidy. Ary i Lota dia nandeha hevitra ara-nofo. Inona fijerin'i Lota? Nijery izy. Ary izao no ohatran'ny tsaratsara ny tany, azon'ny rano tsara, maniry tsara ny voly raha amin'iny, izao hect- izao taonina isaky ny hektara, tena aleoko mifidy an'iny le tsaratsara iny. Inona ny an'i Lota? Tsy nieritreritra izay hifamatotra amin'Andriamanitra. Tsy nieritreritra izay hanao alitara. Tsy nieritreritra hifamatotra amin'Andriamanitra. Tsy nieritreritra fanatitra, fa izao ny ao an-tsainy, calcul maha olombelona. Inona hoe azafady? Calcul maha olombelona. Zao ny fambolena atao, raha mamboly vary amin'iny zao, zao ny miakatra, raha mamboly mangahazo, zao ny miakatra, raha miompy akoho amin'iny, ny ville amin'iny tena tsara mihitsy, ny omby amin'iny tsy mila mamboly ville fa tonga dia mihinana ahi-maitso eny ny omby, tonga dia milamina, zao ny raha amidy ny omby dia zao ny kilaoany, tena hoe tonga dia calcul maha olombelona, tsisy idiran'Andriamanitra. Inona ny niafaran'i Lota? Nifindrafindra, nifindrafindra, niafarany tonga tao Sodoma. Tonga taiza hoe? Tao Sodoma. Tao Sodoma sy Gomora. Le calcul maha olombelona. Anao an'ity a, raha ohatra zao ka manokatra varotra composé sy lasopy eto, zao ny tombom-barotra azoko, zao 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 zao, za tsy misy idiran'Andriamanitra amin'izany. Raha ty zao ny affaire ataoko, mivarotra téléphone, zao zao ny tombony, tsy misy idiran'Andriamanitra. Raha vao ny fiainanao rahalahy sy anabavy no tsy misy idiran'Andriamanitra, ny hiafaranao tsy maintsy tonga ao Sodoma ianao. Nifindrafindra Lota, niafarany tonga taiza hoe? Tao a Sodoma. Tao a Sodoma. Io fiainana fidiram-bola tsy misy an'Andriamanitra io, niafarany io, tsy maintsy tonga ao Sodoma. Be da be mpino ry havana. Maninona ny fiainanao no ringana tampoka? Maninona fidiram-bolanao mipotika tampoka? Maninona fidiram-bolanao no rava tampoka? Inona ny niafaran'i Sodoma sy Gomora? Nandatsahan'Andriamanitra inona? Afo avy any an-danitra. Afo avy any an-danitra. Ringana. Nandefasan'Andriamanitra afo avy any an-danitra tao anatin'ny iray andro. Maina Sodoma sy Gomora. May Sodoma sy Gomora. Tsy nisy na dia omby iray aza tavela. Tsy nisy na dia ny akanjon'i Lota aza, ankoatra ny akanjo teny teny an-kodiny. Tsy nisy na dia salon iray ary. Tsy nisy na dia akoho boule de chair iray ary azony nentina tao. Ringana ny fananan'i Lota rehetrarehetra tao. Henoy izao fampianarana izao. Inona no mahatonga ny mpino misy fanana fandravana? Inona no mahatonga ny mpino vetivetika dia tahian'Andriamanitra fa vetivetika dia rava ny fananana? Tampotampoka eo maty ny tsenanao. Tampotampoka eo potika ny zavatra ataonao. Tampotampoka eo tsisy ninininona mandeha. Ny principe ny lota no mahatonga an'iny. Fampianaran'i Lota ny mahatonga an'iny tsy mifamatotra amin'Andriamanitra. Maninona hoe? Diniho ange rahalahy sy anabavy fa rehefa ianao no mahatsapa miady mafy, ianao no mahatsapa hoe ohatran'ny bloqué ny zavatra ataonao, tampotampoka eo tsisy nininona mandeha ny zavatra ataonao, tampotampoka eo ny tsenanao nandeha tsara teo lasa tsy nandeha amin'izay laoniny, tampotampoka eo anao lasa bokan'ny trosa, tampotampoka eo bloqué ny asanao, tampotampoka eo tsisy nininona mandeha, potika ny tomobilinao, potika ny bajajanao, potika ny moto anao, tampotampoka eo idirana trosa ianao. Misy antony ao. Ary io antony io tsy inona akory fa fifamatorana amin'Andriamanitra. Izao ny tao an-tsain'i Lota, niana-tsisy an'Andriamanitra ary mandeha ny fiainako. Mandeha tsara ny tomobiliko, fikaramako, mandeha ny kargotiko, mandeha ny hoteliko, mandeha ny bizina telefaoninako, mandeha ny an'ny bajajako, mandeha ny an'ny posy bisikiletako, mandeha izao sy izao sy izao ako. Na tsisy an'Andriamanitra ary, na tsy manao fanatitra ary aho, na tsy manangana alitara ary aho, mandeha io na tsisy alitara ary, mandeha io na tsisy niniana ary. Dia le izy tokoa mandeha, dia izy tokoa mandeha, fa mandeha tsikelikely, fa ny hiafarany mitotona aiza io? Any Sodoma. Any Sodoma. Ary raha vao tonga tao Sodoma, Ndray andro ringana ny zavatra rehetra rehetra. Zany no mahatonga na fiainana mpino. Misy aminareo ireo, Pasitera ametsao tanana fa bloqué ny zavatra ataoko. Ametsao tanana Pasitera fa tsy mandeha ny fiainako. Delivreo aho Pasitera fa misy blocage. Delivreo aho fa misy fanahana fahantrana. Delivreo aho fa misy trosa. Delivreo aho Pasitera fa izay ataoko rehetra tsy mandeha. Tsy problème délivrance io. Tsy fametrahan-tanana ny ilainao fa alitara. Tsy fametrahan-tanana fa alitara. Averiko, tsy fametrahan-tanana fa alitara. Teneno izay ny eo anilanao. Tsy fametrahan-tanana fa alitara hoe. Tsy fametrahan-tanana fa alitara. Ataovy aleloia mafy raha resy lahatra amin'izany. Aleloia. Izany no mahatonga fiainana mpino maro. Raha ny marina rahalahy sy anabavy a, tsisy fahantrana afaka mihazona mpino izany a. Tsisy fahantrana tokony hanapotika anao zany an. Fa misy lakile ao. Fifamatorana. Fifamatorana amin'Andriamanitra. Inona ny secret-n'i Abrahama? Ny secret-n'i Abrahama dia izao. Tonga tao amin'ny toerana anankiray izy dia manangana inona? Alitara. Manao fanatitra. Tonga tao amin'ny toerana anankiray nilalovany indray izy dia manangana inona? Alitara. Tonga izay toerana rehetra rehetra nilalovany dia hananganana inona? Alitara. Fantatrao ve? Inona moa no mahatonga ny olona? Inona ny anton'ny fanatitra? Inona ny anton'ny fahafolonkarena fa maninona ny manao fahafolonkarena? Misy antony maromaro ilazako anao eto. Ny antony mahatonga anao mila manao fanatitra ary mila manao fahafolonkarena. Ny ao an-tsain'ny olona manko dia izao, ary izany ny ao an-tsain'ny jentilisa, aletika ao an-tsain'ny mpino. Fangoronan-karena izany fahafolonkarena izany. Jerem pasitera nareo fa matavy be. Nareo mahia kely. Fangoronan-karena izany. Fangoronan-karena amin'ny pasitera izany. Izany ny aletika ao an-tsain'ny olona. Vendrana mihitsy ireto mpivavaka ireto. Manao fahafolon-karena. Mba haka ny efa mahantra mbola manao fahafolon-karena any. Izany no aletika ao an-tsain'ny olona. Izy izy ny efa naheno an'izany hoe fangoronan-karena, fanaovana fahafolon-karena, izy izy ny efa nolazain'ny olona an'izany. Ary lazain'ny olona fa vendrana ianao manao an'io. Marina sa tsy marina? Zany mihitsy. Nareo ve ozy izy dia olona adala. Ary izao ny ao an-tsain'ny jentilisa, henoy tsara. Ny ao an-tsain'ny jentilisa dia hoe dix moins un neuf. Hoe raha vao analanao ny 10 analana iray tsy maintsy 9. Izay ny ao an-tsain'ny jentilisa. Fa inona ny antony mahatonga ny olona tsy maintsy manao fanatitra? Voalohany, henoy tsara, hozy izy ny tenin'Andriamanitra manao hoe, ao amin'ny Malakia toko fahatelo andininy fahafolo, aterinareo ny fahafolon-karena sy fanatitra, hozy izy, mba hasian-kanina ao an-tranoko. Dia izaho toetra amin'izany aho fa hovoako anareo ny inona? Varavaran'ny lanitra. Varavaran'ny lanitra. Hovoako anareo ny inona hoe? Varavaran'ny lanitra. Ny mahatonga ny olona anankiray, mahatonga ny olona anankiray ho tahian'ny Tompo, hosokafan'Andriamanitra ny varavaran'ny lanitra. Dia ny fahafolonkarena sy ny fanatitra. Aleloia. Fa ity misy antony iray goavana. Ndao vakintsika ato amin'ny Joba. Ato amin'ny bokin'ny Joba. Ity no anisan'ny antony ngeza be. Joba toko voalohany. Andininy voalohany eny tsara. Manao hoe nisy lehilahy tany amin'ny tany Oza, Joba no anarany. Ary marina sy mahitsy izany lehilahy izany, sady natahotra an'Andriamanitra ka nifady ny ratsy. Ary niteraka fito lahy sy vavy telo izy. Ary ny fananany dia ondry aman'osy 7000. Firy ny fananany hoe? Omby aman'osy Ondry aman'osy 7000, sy rameva 3000, sy omby 1000, sy boriky vavy 500, ary mpanompo maro be. Ka dia nanan-karena be. Naninona hoe? Nanan-karena be. Mihoatra noho ny zanaky ny atsinanana rehetra izany lehilahy izany. Ataovy Aleloia mafy. Aleloia! Hitsodrano anao aho fa raha misy olona ho tahian'Andriamanitra eto Tamatave eto, anisan'ny halaza ho amin'izany ianao rahalahy sy anabavy. Amen, amen, amen. Enga anie mba tsy ny olona jentilisa no anisan'ny halaza eto Tamatave ho tahian'Andriamanitra. Hanangana lehilahy sy vehivavy Andriamanitra ho tahiana amin'ny zavatra rehetra rehetra. Ataovy amen raha resy lahatra amin'izany ianao. Amen. Nanakarena be. Ahoana hoe? Nanakarena be. Mihoatra noho ny zanaky ny atsinanana izany lehilahy izany. Andininy fahefatra. Ary fanaon'ny zanany lahy ny nandeha sy nanao fanasana isaky ny androny avy isan-tranony. Dia naniraka naka ny anabaviny telo mirahavavy izy hiara-mihinana sy misotro aminy. Ary isaky ny tapitra ny tsingerina ireo andro fanasana ireo, dia naniraka Joba. Naniraka Joba ka nanamasina ireny, ary nifoha maraina koa izy, ka nanatitra fanatitra hodorana. Nanatitra inona hoe? Fanatitra hodorana. Araka ny isan'izy rehetra, fa hoy Joba, Fandrao efa nanota ny zanako, ka nandà an'Andriamanitra tao am-pony. Izany no nataon'i Joba mandrakariva. Nanao fanatitra ho an'iza hono Joba? Ho an'ny zanany. Ho an'ny zanany. Andininy fahenina. Ary tamin'ny iray andro, nony avy ireo zanak'Andriamanitra hiseho teo anatrehan'i Jehovah, dia mba tonga teo koa Satana, tafaharo taminy. Dia hoy Jehovah tamin'i Satana, Avy taiza ianao? Dia namaly an'i Jehovah Satana ka nanao hoe, Avy nizaza teny an-tany rehetra aho ka nivezivezy teny. Ary hoy Jehovah tamin'i Satana, Efa nandinika an'i Joba mpanompoko va ianao? Fa tsy misy tahaka azy eny ambonin'ny tany, fa olona marina sy mahitsy izy, sady matahotra an'Andriamanitra ka mifady ny ratsy. Ary Satana dia namaly an'i Jehovah ka nanao hoe, Moa tsy fanantenan-javatra va no atahoran'i Joba an'Andriamanitra? Tsy ianao va no nanao fefy manodidina azy? Tsy ianao va no manao inona hozy izy? Fefy manodidina azy. Manao inona hoe? Fefy manodidina azy. Teneno avereno mafimafy kely azafady. Fefy manodidina azy. Avereno mafimafy farany. Fefy manodidina azy. Tsy ianao va no manao fefy manodidina azy sy manodidina ny tranony sy manodidina ny inona hoe? Tranony. Ary manodidina izay ananany rehetra ary manodidina ny inona hono? Izay ananany rehetra. No hotahianao ny asan'ny tanany ka manenika ny tany ny omby aman'ondriny. Asivo tehaka mafy rahalahy sy anabavy. Alléluia. Mafimafy kely ny tehaka azafady. Rehefa avy eo aho mbola hivavaka ho anao sy ny ankohonanao indray. Alléluia. Satria manko zao ry havana malala. Rehefa ela ho ahy ianao nivavahana ka tsy mety mahazo valim-bavaka dia zany no mahatonga anao mangatsiatsiaka io. Zany ange no mahatonga anao na dia hidera ny Tompo any ary ianao mangatsiatsiaka e. Zany no mahatonga anao ohatran'ny hoe malaindaina. Zany no mahatonga anao latsa ohatran'ny kamo mivavaka. Zany no mahatonga anao milatsa manao routine. Izany no mahatonga anao mangatsiatsiaka, satria efa hiely ianao ny mahare toriteny hoe hitahanao Andriamanitra fa tsy mety voatahy ianao. Efa ela ianao naheno toriteny hoe hovahan'Andriamanitra ny olanao, nefa ny olanao tsy mety mivaha. Dia izany no mahatonga anao kivikivy io. Mahatonga anao kivikivy io. Fa androany, hisy tantara ho ataon'Andriamanitra mitsimbadika mihitsy. Hiala ao anatinao ao mihitsy ny ozona rehetrarehetra. Amen. Mitsangàna kely eo amin'ny place misy anao azafady. Avereno izao vavaka izao, Jesosy ah. Jesosy ah. Esory ato anatiko mihitsy. Esory ato anatiko mihitsy. Ny fangatsiatsiahana. Ny fangatsiatsiahana. Indraindray aho Jesosy. Indraindray aho Jesosy. Efa mitady ho leo. Efa mitady ho leo. Mihaino toriteny. Mihaino toriteny. Tsy mety mandray valim-bavaka. Tsy maintsy tsy mety mandray valim-bavaka. Dia mitady ho kivy aho. Dia mitady ho kivy aho. Fa androany aho tsy manaiky. Fa androany aho tsy manaiky. Androany aho tsy manaiky. Androany aho tsy manaiky. Miala ato anatiko ato. Miala ato anatiko ato. Ny fanahin'ny hakiviana. Fanahin'ny hakiviana. Miala ato anatiko ato ny fanahin'ny fangatsiatsiahana. Miala ato anatiko ato ny fanahin'ny Miala ato anatiko ato ny torimaso ara-panahy. Miala ato anatiko ato ny torimaso ara-panahy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Sao dia izaho. Miala sao dia izaho. Miala ato anatiko ato. Miala ato anatiko ato. Ny fatoritoriana. Fatoritoriana. Ny fangatsiatsiahana. Fangatsiatsiahana. Ny famoizam-po ara-panahy. Famoizam-po ara-panahy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy maintsy mitsangana indray ny fiainako. Miala ato anatiko ato. Miala ato anatiko ato. Ny fahazarana. Ny fahazarana. Ny fahakiviana. Ny fahakiviana. Miala zao dia zao. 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 Jesosy ah. Jesosy ah. Tantara hafa mihitsy. Tantara hafa mihitsy. Ao aorianan'ity androany. Ao aorianan'ity androany ity. Tantara hafa mihitsy. Tantara hafa mihitsy. Mitohy an'ny tantarako rehetra. Mitohy an'ny tantarako rehetra. Mitohy an'ny tantaram-piainako rehetra. Mitohy an'ny tantaram-piainako Ho rehetra. tantara hafa mihitsy. Ho tantara hafa mihitsy. Tsy maintsy mandresy aho. Tsy maintsy mandresy aho. Tsy maintsy mandresy aho. Tsy maintsy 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 Tsy maintsy mandresy aho. mandresy Tsy aho. maintsy mandresy aho. Resy ny fahantrana rehetra. Resy ny fahantrana Resy ny rehetra. blocage rehetra. Resy ny blocage rehetra. Resy ireo devoly mpanimba rehetra. Resy ireo devoly mpanimba rehetra. Tsy maintsy resy Tsy androany. maintsy resy androany. Ny fanahy fahantrana Ny rehetra. fanahy fahantrana rehetra. Mandroaka an'izany amin'ny anaran'i Jesosy. Mandroaka an'izany amin'ny anaran'i Jesosy aho. Amen. Amen. Délivreo kely mihitsy zahay androany. Ny fanahy ny fahantana, ireo fanahy mampangatsiatsiaka, ireo fanahy ny hakiviana, roahy hiala ao anatinao aho. Samia mivavaka, roahy ireo karazana fanana fangatsiatsiahana ara-panahy, ireo karazana fangatsiatsiahana ara-panahy, amin'ny anaran'i Jesosy mialà. Fanahy favarimbarianana, fanahy fangatsiatsiahana ara-panahy, didiako hiala amin'ny anaran'i Jesosy, miala ato anatin'ny foko ato, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Samia mivavaka mafy, dia roahy izany. Ho antsika aty Mangarano afaka mivavaka mafy. Isika eto Kiriry afaka mivavaka mafy. Roahy amin'ny anaran'i Jesosy ny fanahy fangatsiatsiahana, fanahy fahavarimbarianana ara-panahy, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy fahantrana, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Didiako hiala izany amin'ny anaran'i Jesosy. Za mandidy anao Satana miala amin'ny anaran'i Jesosy ianao. Ireo karazana fanana fahantrana, Fanana fahavarimbarianana ara-panahy, fanana fangatsiatsiahana ara-panahy, za mandidy anao, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Samia mivavaka dia didio hiala, samia mivavaka roahy hiala any aminao any. Misaotra Jesosy. Amen. Mazao place. Henoy izao fanazavako izao. Inona moa no mahatonga anao very vola lava eo io? Inona no mahatonga anao solokian'ny olona ny volanao? Inona no mahatonga anao simbasimba ho azy ny frizidera ao an-trano? Tampotampoka eo may ny télé. Tampotampoka eo simba ny tomobile. Ny vola miditra ihany. Fa tampotampoka eo manana problema tampoka ny zanakao. Any amin'ny polisy dia lasa ianao manome vola any. Tsy mahatsangan-javatra mihitsy. Manangom-bola ianao dia vao tafiakatra kely eo amin'ny 15 millions ny volanao dia iny indray fa miala, lany indray, lany indray. Dia vao miakatrakatra kely indray ilay vola, manangona, manangona, dia iny indray avy eo fa lany. Tafiakatra kely eo amin'ny 25 millions satria ianao mieritreritra hividy tany, hanamboatra trano, dia manangona, manangona, manangona. Tonga eo amin'ny 25 millions dia indray fa miverina ary amin'ny 12 millions, miverina ary amin'ny 5 millions, lany indray ilay vola rehetrarehetra dia indray fa manangona tsikelikely. Fantatrao ve ny antony? Ny antony tsotra, tsy misy fiarovana. Ahoana hoe? Tsy misy fiarovana. Tsy misy fiarovana. Tsy misy fiarovana ny fiainanao. Inona ny zavatra mitranga tamin'ny fiainan'i Joba? Ambaran'ny Baiboly fa i Joba dia lehilahy mpanankarena indrindra, nanam-bola indrindra, multimilliardaire tamin'izany fotoana izany, Bill Gates tamin'izany fotoana izany. Izy no tompon'ny fananana tany amin'ny tany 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 amin'ny zanaky ny atsinanana, izany hoe tany Chine, tany tany tamin'ny faritra Azia iny. Dia i Joba no nanankarena indrindra. Haleloia. Fantatrao ve ny secret an'i Joba? Hoy izy ny voalazan'ny Baiboly eo amin'ny andininy fahefatra. Ary fanaon'ny zanany lahy ny mandeha manao fanasana isaky ny androny avy isan-tranony, izany hoe isaky ny anniversaire-ny izany. Dia naniraka naka ny anabaviny telo mirahavavy izy hiara-mihinana sy misotro. Ary isaky ny tapitra nitsingerina ireo andro fanasana ireo, dia naniraka Joba ka nanamasina ireny. Ary nifoha maraina koa izy ka nanatitra fanatitra hodorana araka ny isan'izy rehetra. Nanao inona hoe Joba? Nanatitra inona hoe? Fanatitra hodorana. Araka ny inona? Raha 10 ny isany, dia fanatitra firy nataon'i Joba? 10. Nanao fanatitra 10 ho an'ireo zanany ireo izy. Nanao fanatitra ho an'ireo zanany ireo izy. Inona ny dikan'izay? Nifamatotra tamin'Andriamanitra amin'ireo zanany ireo. Inona ny fiantraikany? Inona ny fiantraikan'izay fanatitra izay? Ny fiantraikan'izay dia hozy izy eo amin'ny andininy fahavalo fahasivy. Ary Satana dia namaly an'i Jehovah ka nanao hoe, Moa tsy fanantenan-javatra va no atahoran'i Joba an'Andriamanitra? Tsy ianao va no manao fefy manodidina azy? Ahoana hoy Satana? Ianao va manao fefy manodidina azy? Manodidina azy sy manodidina ny tranony sy manodidina ny inona e? Manodidina ny tranony. Ary manodidina izay ananany rehetra. Ary manodidina ny inona hono e? Izay ananany rehetra. Inona no hitan'i Satana teo amin'i Joba? Misy inona Joba? Misy fefy. Misy fefy manodidina. Misy fefy manodidina ny Joba. Misy fefy manodidina ny fananany. Misy fefy manodidina ny tranony. Misy fefy manodidina ny zavatra ananany rehetrarehetra. Ataovy horakoraka, aleloia! Aleloia! Misy inona Joba hoe? Misy fefy manodidina. Izany hoe i Satana izany. Efa nitady ny fomba rehetra ihany Satana hamelezana an'i Joba. Aiza ny fomba hamelezana an'i Joba? Aiza ny hanapotehana an'i Joba? Aiza ny hanakitihana an'i Joba? Aiza ny hanravana an'i Joba? Nahita hirika i Satana sa tsy nahita? Tsy nahita. Nahita lalana hidirana teo amin'i Joba sa tsy nahita? Tsy nahita. Fa inona ny zavatra hitany tamin'i Joba? Fefy manodidina. Fefy manodidina. Jerena ny zanak'i Joba rehetra dia misy inona? Fefy manodidina. Jerena ny fananan'i Joba misy inona? Fefy manodidina. Jerena ny tranon'i Joba misy inona? Fefy manodidina. Ny tsenan'i Joba misy inona? Fefy manodidina. Ny fambolena nataony misy inona? Fefy manodidina. Ny an'ny olona rehetra latsahan'ny havandra ny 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 vokatra rehetra any an-tsaha, ny an'i Joba ny latsahany sa tsy latsahany? Tsy latsahany. Satria misy inona? Fefy manodidina. Ny an'ny olona rehetra voavaky ny trano. Vakin' ny devoly ny trano, lasa ny fananana, ny an'i Joba maninona? Misy fefy Misy fefy manodidina. Ry havana, inona no mahatonga anao very telefaonina lava io? Inona no mahatonga ny tsenanao vakin' ny olona io? Inona no mahatonga ny poketranao tampotampoka ao very ao anaty poketranao ny vola? Inona no mahatonga anao verivery zavatra isaky ny mihetsika io? Mba fantatrao ve? Tsisy miambina ianao. Tsisy miambina ianao. Angalarin'ny zanakao ny vola isan'andro. Angalarin'le olona akaikinao. Zany no mahatonga anao miteny an'ity. Pasitera, ny an'le jentilisa ao aminay le mpanompo sampy ireo, eo akaikinay mandeha be ny tsenany. Lasany ny client-ko. Ny ahy pasitera ny tsenako tsy maintsy mandeha. Alain'ny olona ny client-nao. Teneno ny eo anilanao, lasan'ny olona ny client-nao e. Lasan'ny olona ny client-nao. Fantatrao ve ny antony? Ianao tsy misy inona. Tsy misy fefy manodidina ny tsenanao. Azon'ny olona amisavina ianao satria tsisy miambina. Azon'ny olona kitihana ianao satria tsisy miambina. Izany no mahatonga ny tomobilinao maty lava, ny bajajanao maty lava, moto-nao maty lava. Ananan'ny devoly fahefana ianao. Misy mécanicien izay, mahay za mécanicien izany ao Antananarivo ao. Manamboatra ny tomobily koa izy, manamboatra an'ilay V8 izay, mahay zay. Nanantona ahy io mécanicien io, nihaona tamiko, niresaka amiko. Izaho mijery an'ilay tomobily namboariny eo dia niresaka amiko. Tena mahaiza, be da be ny tomobile tonga ao aminao ary mahay manamboatra quat-quatre izy. Fa soa pasitera hozy izy. Manana an'ity quat-quatre ity aho pasitera. Vidiko izy io hozy izy dia za sady mividy hozy izy dia mivarotra. Fa ny olana amin'ity quat-quatre ity pasitera, tsy mety vidy izy io. Tsara le quat-quatre amin'ny endriny ivelany a. Tsara be ny paozin'le quat-quatre. Fa hay le quat-quatre io misy mamosavy, misy asana devoly. Isaky ny misy hividy io pasitera hozy izy, andeha hanandrana le olona, de efa hanandrana le le olona hi-payer vola, de maty ho azy io tomobile io. Maty ho azy io, nefa izy mécanicien, fa fanina mihitsy izy. Fanina. Tsotra ny antony. Ianao raha ny herin'ny tenanao fotsiny, Ianao raha ny fahaizanao fotsiny, ananan'ny devoly fahefana ianao ranabavy. Raha ny herinao fotsiny, azon'ny devoly potehina ianao. Zany daholo ny mandiso calcul ny olona rehetra. Ny tsenanao ange mety mandeha e. Ianao ange mety mampiditra 1 million 5 par jour e. Fa avelan'ny devoly ianao hampidi-bola, fa ato amin'ny zanakao ny devoly no mamely. Satria ny zanakao tsy misy fiarovana. Ato amin'ny zanakao no asian'ny devoly accident tampoka. Dia miditra ny vola 1 million par, 1 million 5 par jour. Fa tonga dia 15 millions tampoka ny tonga dia ilain'ny, alain'ny hôpital be. Fa miolana ny tsinain-janakao. Fa voadonan'ny moto ny zanakao. Tonga dia tsy maintsy opération, mila 15 millions. Tsy misy fiarovana. Ny tsenanao ange mety mandeha e. Fa ny tsenanao mandeha io, ny devoly efa miandry anao tampoka, ataken'ny jiolahy tampoka ianao tonga dia misy manendaka. Le vola azonao tao anatin'ny iray volana, lasa ny jiolahy. Tsisy fiambenana, tsisy fiarovana ny volanao. Nanangom-bola ianao tao anatin'ny 3 volana, nanangom-bola tao anatin'ny 3 volana, dia hoy ianao hividy tany aho, dia efa voaangonao ny vola, 125 millions. Dia iny fa mipehena le vidina tany. Vao voapehenao le vidina tany, ay le tany novidinao io misy fisolokiana. Tany tsy ara-dalàna, iadiavana aman'olona. Taratasy fosika daholo ny azonao. Ay io tany io ka tsy tena tompony le nivarotra taminao, very ny 125 millions. Gaga ianao, Jesosy ô, fa maninona ary aho? Fa maninona ary aho? Nividy tomobile ianao, vao vidina herinandro le tomobile dia maty. Tsotra le antony, tsy misy inona? Tsy misy fiarovana. Tsy misy fiarovana. Ny tsena mandeha, fa ny famoaham-bola ko potika, tsy misy fiarovana. Izao ny tenin'ny devoly, izao ny tenin'ny Satana tamin'Andriamanitra. Hitako ozy izy e, hitako ozy izy Satana, hitako anie Joba e. Fa ianao anie ozy izy manao fefy manodidina azy e. Manao fefy manodidina ny tranony e. Manao fefy manodidina ny zanany e. Manao fefy manodidina ny fananany rehetrarehetra e. Ataovy aleloia mafy zany. Aleloia! Vao mijery Satana, mijery an'i Pasteur Heritiana Randriarimalala, tsy azo idirany Randriarimalala. Aleloia! Tsy azo idirany Randriarimalala. Misy fefy manodidina io pastera io, misy fefy manodidina io. Misy manodidina ny tranony, feno anjely manodidina ny tranony, feno anjely manodidina ny fandrinany, feno anjely manodidina ny fahasalamany, feno anjely manodidina ny zanany, feno anjely manodidina ny fananany rehetra rehetra. Tsy azo idirany Randriarimalala Heritiana. Ataovy aleloia! Aleloia! Hijery anao Satana. Amen. Manomboka androany hijery anao Satana. Ny devoly manak-, ny devoly manko manao lalan-kitakisoa. Manao lalan-kitakisoa. Hatramin'izay izy dia mahazatra. Ho potihantsika indray io ranabavy io. Ho ravahantsika indray io ranabavy io. Asaintsika manangona ao anatin'ny herintaona sy tapany izy. Mataontsika manangona ao anatin'ny tapa-bolana izy, dia izay azony potehantsika. Manomboka androany, tsy hahita hirika intsony Satana Amen, amen, amen. Hisy fiarovana manokana ianao. Hisy Amen. fiarovana manokana ianao. Amen. Ataovy amen raha resy lahatra amin'izay ianao. Amen. Teneno ny tenanao, hisy fiarovana manokana. Hisy fiarovana manomboka androany. Alléluia. Alléluia. Izany no mahatonga ny fiainana mpino manangona dia rava, manangona dia rava, manangona dia rava. Izy nisy fotoana nahatsapa an'izany fa izay mitsangana dia rava. Aza mandainga fa tsangano ny tanana fa hivavaka ho anareo hariva avy eo. Haleloia. Fantatrareo ny olana? Problème fifamatorana. Problème fanatitra sy fahafolon-karena. Raha vao ianao zay mieritreritra andeha irery, misy aminareo ireo ny tena mampiditra e, fa tsy maha, tsy mahafoy manao fahafolon-karena ianao. Misy aminareo ireo nge mikonty an'izany e. Tamin'ny ianao mbola sahirana, nampiditra 1000 isan'andro, dia voakontinao mihitsy hoe io 5000 francs, 5000 francs fahafolon-karena, ataonao anaty fana, ataonao fahafolon-karena io izy isan-kerinandro 7000, tamin'ny ianao mbola sahirana. Fa zao ianao zao mampiditra 2 millions a, fa jerevo ange e. Fa miady tsaina ianao manala an'io fahafolon-karena io. Ary zara raha manao ianao. Zara raha manina hoe? Attention rahalahy. Mampiditra devoly ny fandravana ianao satria tsy hisy miambina ny fanananao. Tsy hisy fiarovana ianao. Izany ny mahatonga an'ireny mpino ireny mampiditra 2 millions isan'andro, 3 millions isan'andro. Mahita 7 millions par semaine ianao. 7 millions par semaine. Fa gaga ianao, tsy misy nininona mitsangana. Manana projet ianao hanamboatra trano, manana projet ianao hividy tany, fa tsisy nininona mitsangana, nefa ny kotinao mampiditra 1 million par jour ianao. Fantatrao ve ny antony? Tsisy miangana ny volanao satria tsy misy miaro ianao. Nahatonga ny Joba nisy fiarovana. Nitsangana mihitsy Andriamanitra hiaro azy. Tsotra le antony. I Joba dia nanao inona Joba? Fanatitra. Teneno mafy azafady. Fanatitra. Teneno mafy azafady. Fanatitra. Nanao fanatitra. Nanao fanatitra ho an'Andriamanitra. Nanao fanatitra ho an'ireo zanany. Manao fanatitra ho an'ny fananany. Any ka tsy azon'ny devoly idirana. Be da be olona azon'ny devoly nidirana ny fiainany. Fa ny devoly, Satana, tsy afaka nitsofoka tao an'i Joba. Nahatonga an'i Satana nanapotika an'i Joba, nandringana an'i Joba, dia nomen'Andriamanitra inona izy? Nomen'Andriamanitra alalana hoe andana arak'itio ary raha hizaha toetra azy ianao, andana ak'itio. Fa raha ny marina ny devoly tsy afaka nikitika an'i Joba. Haleloia. Haleloia. Hivavaka ho anao aho fa tsy ho azon'ny devoly hokitihana intsony ianao sy ny fanananao. Amen, amen. Tsy ho azon'ny devoly hokitihana intsony ianao sy ny fanananao. Amen. Ataovy haleloia. Haleloia. Tadidiko tsara tantarana ranabavy iray tato amintsika tato. Tamin'izany fotoana izany, ato izy miara-mivavaka efa tranaininainy tato. Joro vavolombelona na tamin'izany mihitsy izy. Inona hozy izy ianao ny olan'io ranabavy io? Nandray karama izy tamin'izany, tadidiko tsara. 850 millions par mois ny karamany. Ohatr'inona hoe? 850 millions par mois. Vola be tamin'izany. Ny fahafolonkarenina an'izany 85 000 francs. 701. Tena mahatoky io vehivavy io. Mahatoky izy. Alohany foana io fahafolonkarena io. Nalohany foana io, nalohany foana. Inona hozy izy ianao indray andro? Nitahian'Andriamanitra izy dia nahazo 15 millions. Vola be zany 15 millions zany tamin'izany an. 15 millions. Ohatrinona hoe? 15 millions. Fa inona no nitranga? Nalaim-panahy izy. Ohatrinona ny fahafolonkarena zany 15 millions zany? 1 million 5. Teneno mafy hoe? 300. 300, 1 million 5. Ah, nalaim-panahy izy. Ahoana moa no andoavako 300 ozy izy? Satria mbola vola be zany 300 zany tamin'izany. Te nalaim-panahy izy. Tsy nanao izy na ny ariary ary. Le 85 000 ihany no nalohany. Fa tsy nalohany le 1 million 5 ho an'Andriamanitra. Nijoro vavolombelona izy taty aoriana. Fa tena nopotehan'ny devoly. Nataony inona ozy izy ianao le vola? Nividianany salon vaovao, nividianany bisikileta, dia nangoniny tany amin'ny banky le vola 15 millions. Fotoana fohy ilay salon vidiny lanin'ny voalavo, vetivety dia potika. Le bisikileta nividiny nangalarin'ny mpangalatra teo an-tokotany, tonga dia very. Ny zanany nikakery maingoka, lany vola tany amin'ny hopitaly. Ny ambim-bola napetraka tao amin'ny banky, nalain'ilay zanany vavy tsikelikely isan'andro. Tamin'ny carte. Ary nahatonga ny zanany vavy kely tratrana problème na na lehilahy tamin'izany fotoana izany, tratrana fakam-panahy. Nijery an'ilay vola izy, tsisy niangana tsony na ny ariary ary. Nanenina tongotra aman-tanana. Tsisy fiarovana. Nikekerin'ny devoly, nalain'ny devoly, nipotehan'ny devoly. Ary tsisy nininona niangana. Izy manao calcul. Ah, za tsy mila manao fanatitra, za tsy mila fanatitra ny Tompo. Aleo ampirima fotsiny vola, ananganan-javatra. Mieritreritra izy ampirina. Fa hozy ny devoly, io fa tsisy miambina. Io fa tsisy miambina. Ndao alaintsika. Ndao angalarintsika. Fa potika izany vehivavy izany. Fotoana fohy, tsisy na ny ariary aza le vola tao amin'ny banky. Misy antony ry havana. Io enao le ohatra ny mandeha io, mandeha io fiainana, mandeha io fiainana, tampotampoka eo, manjavona le vola. Zany no mahatonga ny olona vadika tampoka le tomobile vao vidiana. Anontanio ny tenanao, io tomobile novidianao io ve nampifamatorana tamin'Andriamanitra sa tsy nampifamatorana? Io moto maty lava novidianao io ve nanangananao alitara sa tsy nanangananao? Io trano namboarinao, zany mahatonga ny tranonao bloqué. Satria ianao no manao an'ilay trano, ianao mifofofofo, hozy ianao hoe efa nisy 2 millions 5 indray ty, ana hividy vy indray efa nisy 2 millions 5. Tao anatin'io 2 millions 5 io ve nanangana alitara ianao sa tsy nanangana? Mba nahafoy ny fahafolon-karena sa tsy nahafoy? Dia zany no mahatonga an'io tranonao io mijanona eo an-tenatenany. Satria ianao mieritreritra hanamboatra ny tranonao amin'ny herinao, amin'ny tanjakao, amin'ny fahaizanao, dia io ianao bloqué io. Androany ny programan'ny Tompo aminao, tsy ianao hiankina amin'ny karamanao sy ny volanao sy ny vola eo am-pelatananao, hiankina tanteraka amin'Andriamanitra 100%. Amen. I Joba dia nanao fanatitra ho an'ny zanany. Ary izany nahatonga an'i Joba nisy fiarovana, nisy fiarovana, ny tranony nisy fiarovana, ny tanànany nisy fiarovana, ny asany nisy fiarovana, ny fananany rehetrarehetra nisy fiarovana, ny zanany nisy fiarovana. Alléluia. Ataovy amen rahalahy sy anabavy. Amen. Alléluia. Alléluia. I Abrahama, ny secret-n'i Abrahama dia izao. Izay toerana nolalovan'i Abrahama dia nananganany inona? Alitara. Nanangana alitara i Abrahama. Nakatsy izy dia nanangana alitara. Nakatsy izy dia nanangana alitara. Nakary izy dia nanangana alitara. Ary izany no nahatonga ny tany rehetra tao Kanana. Mba diniho anie hoe olona vaventy be izany ny tompon-tanàna tao Kanana, olona vaventy be ny Kananita. Avy eo anefany ireo tanàna iray manontolo ireo nomen'Andriamanitra an'izy. Nomen'Andriamanitra an'i Abrahama. Amin'ny fomba ahoana? Ny adversaire anao olona ngeza be, mahery be, matanjaka be, Kananita ny adversaire anao, nefa ianao olona kely. Nefa hoy Andriamanitra, ireo tanin'ny Kananita ireo, ireo tanin'ny fahavalonao ireo, ireo tanin'ireo olona ireo, ho atao inona? Ho afindrany aminao. Hisy harena hifindra anie any aminao any Amen, amen. Hisy zavatra ho afindranao anie, ho afindran'Andriamanitra aminao anie aorianan'ny androany. Amen. Hisy zavatra hifindrany aminao any. Amen. Fantatro fa tsy nareo rehetrarehetra ireo izany, fa misy olona ao na dia anankitelo fotsiny ary ho Amen, afindran'Andriamanitra any amen, aminao anie izany. amen. Tsy nareo rehetrarehetra ireo, fa fantatro fa misy olona maharay tsara an'ity toriteny ity eto, ho afindran'Andriamanitra any aminao anie. Amen. Ny harenan'ny jentilisa. Amen. Aleloia. Aleloia. Teneno ny eo anilanao, na tsy ho tanteraka any aminao ary izany ho tanteraka aty amiko e. Na tsy ho tanteraka any aminao ary izany dia ho tanteraka aty amiko. Aleloia. Fantany fa misy olona tsy ho tafiditra amin'izany toriteny izany mihitsy izy e. Fa fantany fa misy olona ao tena hisy zavatra ho ataon'Andriamanitra mihitsy ao aminy. Amen. Hisy zavatra ho ataon'Andriamanitra ao aminy. Aleloia. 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 Zany ny secret an'i Abrahama. Sarotra ange ry havana izany hoe harenan'ny jentilisa. Izany no nahatonga ny Baiboly niteny ao amin'ny Isaia, sokafo hozy izy ny vavahadinao, fa ho afindra aminao ny harenan'ny firenena. Amen. Ho afindrany aminao ny harenan'ny firenena. Amen. Ho afindrany aminao ny harenan'ny firenena. Amen. Haleloia. Aleloia. Efa notantaraiko teto ity. Indray andro tamin'ny confinement ireny. Tamin'ny confinement ireny. Nisy vola tsy maintsy nilaina tamin'izay. Eo eo amin'ny 50 tsy ampy teo amin'ny 50 millions teo le vola. Tsy ampy ohatr'inona hoe? 50 millions le vola. Tamin'ny confinement tamin'ny 2021 angamba zay na 2021 eo. Vidina tany tsy maintsy aloha izy io. Lasa nandeha nivavaka. Ny amako ny secret-ko dia izao. Za manangana alitara ho an'i Jehovah foana. Ary ny ahy izay azoko rehetra, ny ahy tsy fahafolony fotsiny, fa ny ahy izay azoko rehetra, ifamatorako amin'Andriamanitra. Alléluia! Alléluia! Zany ny an'ny tena secret-ko. Tena tsisy vola, tsisy vola, tena tsisy vola. Fa anisan'ny mba nahavariana ahy mihitsy ny zavatra notantarain'ilay ray aman-dreny, le rangahy io tamin'izay fotoana izay. Inona hozy izy ianao zavatra nitranga? Lasa nandeha nivavaka nitokana nankany amin'ny hoe temple de la foi. Za rehefa nivavaka tao, niteny amin'ny Tompo mihitsy aho, Tompo ô, ilaina io vola 50 millions io androany. Ilaina io 50 millions io androany. Haleloia. Tampotampoka teo aho, Pasitera Frédéric niantso ahy. Satria nivonoko aloha ny telefoniko. Dia nivavaka aho. Raha vao novelomiko ny telefoniko, dia niantso ahy Pasteur Frédéric. Ato Pasitera hozy izy nisy mpivady ireo nanatitra 50 millions. Dia tsy nahandry anao izy izy Pasitera fa nomeny ahy le vola fa hanaovana fiaraha-miasa izany. Fa mitongava ianao aty am-piangonana. Ataovy Aleloia mafy izany. Aleloia! Lasa nakany. Nony tonga tao am-piangonana niraisiko le vola. Dia izao ny tenin'ny Pasitera Frédéric. Ty hozy izy ny telefonin'le rahalahy. Fa atsovy izy pasitera. Dia natsoko le rangahy. Makasitraka rahalahy hoa fa voaray le vola 50 millions. Fa dia ao anatin'le anaovantsika ny asan'Andriamanitra mihitsy hoa. Mila vola mihitsy fa dia misaotra anao fa novanginin'ny Tompo ho anareo mivady. Dia nitantara le rangahy. Zao pasitera hozy izy. Nandeha zay mivady hozy izy. Misy dia alehanay mivady. Fa teny an-dalana pasitera hozy izy nivanginin'ny Tompo hoe ndana maka vola ao amin'ny banky dia atero any amin'ny vahao ny oloko. Ry zareo ireo nefa tsy mivavaka ao amin'ny vahao ny oloko. Manana ny fiangonana izy any amin'ny Loterianina. Aleloia. Aleloia. Vavaka any izy. Ary komity be any izy mivady ireo. Aleloia. Aleloia. Lasa izy nivilina nankany amin'ny banky. Dia gaga le ramatoa fa ho aiza tsika dada? Dia andao aloha hivily kely ato amin'ny banky tsika. Fa hanao inona ao? Haka vola. Fa vola atao inona dada? Ah, andao fotsiny alaina. Dia naka izay hozy izy, naka 50 millions. Dia gaga ny vadiko fa atao inona iny ry dada? Ndao ty aterina any amin'ny vahon'ny oloko. Asivo tehaka mafy za. Alléluia! Alléluia! Dia naterinay pasitera dia tamin'ny fon'ny iray manontolo pasitera. Nanaterina ny 50 millions. Mba henoy ange izao lazaiko izao ry havana. Maninona ny tsy tany amin'ny fiangonana no nateriny? Naninona ny tsy tany amin'ny pasitera no nateriny? Fa maninona na ty amin'ny pasitera Ertina no nateriny le 50 millions? Rehefa Andriamanitra no miasa, tsy misy mahasakana. Hanokatra varavarana ho anao Andriamanitra. Amen. Tsy misy mahasakana ataovy amen zay. Amen. Io Andriamanitra io rehefa hiasa. Hisy harena ny firenena any ambadika any ho afindran'Andriamanitra ao Amen, aminao. amen, Hisy zavatra amen. any ambadika any azon'Andriamanitra afindra ao aminao. Amen. Misy zavatra any amin'izao tontolo izao any azon'Andriamanitra afindra ao aminao. Misy tsena an'izao tontolo izao any azon'Andriamanitra afindra ao aminao. Amen. Alléluia. Azonao ty toerana ty? Ty toerana ty taloha dia fanaovana bal. Fanaovana inona hoe? Bal. Fa rehefa hanao an'ilay hetsika tsika croisade nandritry ny 2 volana zay teto Tamatave, tsy nahita trano lehibe, dia hozy izy ny Tompo, hosokafako ny lalana. Aleloia. Ho esoriko ao ireo mpanao bal ireo, dia homeko anareo ny trano malalaka. Homeko anareo ny trano malalaka. Horakoraka aleloia mafy sa. Aleloia. Aina, aina Andriamanitra ny mamindra ny harenan'ny jentilisa hifindra any aminao any rahalahy sy anabavy. Nikisaka moramora ny mpanao bal. Aleloia. Nafindran'Andriamanitra aty amin'ny zanak'Andriamanitra ny tanàna. Faly aho milaza aminao, tsy izao fiangonana izao ihany, hahita zavatra goavana ihany koa ianao amin'ny fiainanao. Amen, amen. Nomen'Andriamanitra antsika ny trano. Teneno ny eo anilanao, nomen'Andriamanitra antsika ny trano. Nomen'Andriamanitra antsika ny trano a. Hainao, efa notantaraiko teto e. Itsika no anisan'ny fiangonana manana télé évangélique eto Madagasikara. Itsika rery, ny fiangonana vao ny oloko rery, mba manana télévision évangélique. Raha ny radio évangélique, radio, manana daholo ny ankamaroan'ny fiangonana. Fa raha télé, itsika no anisan'ny fiangonana mba Alléluia! Ary faly aho milaza aminareo fa ho anareo eto Tamatave, ho anareo eto Tamatave, hisokatra tsy ho ela ny télé évangélique eto Tamatave. Miandry émetteur sisa tsika, miandry fitaovana, fa ny taratasy efa ao daholo ihany. Asivo horakoraka mafy teo e! Tsy hiafiafy intsony ianao amin'ny fana, amin'ny fandaharana amin'ny radio sy télé afaka fotoana fohy. Fantatrao ve ny nahazahoantsika an'io télé io? Tenin'Andriamanitra ange manavaka e. Manavaka Andriamanitra. Ny an'ny pasitera Heritiana tompoko dia izao. Izany ny an'ny zavatra ampahereziko antsika. Izany manko any an'ny olona ny toe-tsainy. Izany ny toe-tsain'izao tontolo izao, fijerin'izao tontolo izao. Ny pasitera ny manan-karena, pasitera manam-bola, mangoron-karena fahafolon-karena ny olona ny pasitera. Henoy izao lazaiko izao, mety mahita pasitera ianao any ambadika any mpangoron-karena, mpangorona fananan'olona, mpangorona ny fahafolon-karenan'ny olona, pasitera Heritiana tsy izany. Nena izay azoko rehetrarehetra, ananganako ny asan'Andriamanitra, anaovako asan'Andriamanitra, ananganako ny asan'Andriamanitra, ataovy amen. Amen. Zaho Antananarivo mbola tsy manana trano fa manofa trano tsika ao Antananarivo. Manofa trano. Efa ho 10 taona mahery zao zay nanofa ny tranonay tao Antananarivo tao. Ny hofan-tranonay ao 1 million 5 ny hofan-tranonay ao par mois. De nala za ihany no mano le tompon-tranonay tsy manonitra fa za ihany no manonitra azy de omeko koa le mpiray tampo aminy. Alléluia. Za no mahatsapa tena de za indray no manonitra azy. Alléluia. Alléluia. Ao amin'le tranonay ao. De mahafinaritra izany an. Fa za mbola tsy nahavita trano. Za tsy mangoron-karenan'olo zany nefa de mahavariana fa tsika mahavidy tany amina miliara ho an'ny asan'Andriamanitra sy ho an'ny fiangonana. Alléluia. Ataovy horakoraka Alléluia mafy. Alléluia. Ka raha misy miteny aminao fa ny pasitera anareo mpangoron-karena, tsy zany ny anay ao e. Raha pasitera hafa any ambadika any mety misy manao an'izany, tsy zany tsika rahalahy sy anabavy. Ny antsika izay azo ananganana alitara ho an'Andriamanitra, izay azo ananganana zavatra ho an'Andriamanitra. Woo! Ary zany ny anteneniko amin'ny vady aman-janako. Za tompoko tena mampahery ny vady aman-janako amin'izany. Za tenenin'ny havanay sy ny fianakavianay foana. Nareo aho mba manamboara amin'izay trano ho an'ny zanakareo. Na nareo anie maro anaka e. Sivy ange zanakareo e. Izay vola azony ianareo hananganana fiangonana daholo, hividianana tany etsy sy eroa an'ny fiangonana. Fa maninona raha mba manamboatra ho an'ny tena? Zao foana ny avaliko amin'ny fianakaviako. Za tsy za tsy miloloha biriky hanamboatra ny tranoko izany. Za tsy miloloha parpaing hanamboatra ny tranoko izany. Ah, tsy mandany fotoana amin'izany aho. Efa misy trano tsara tarehy any omanin'Andriamanitra ho an'Andriamalala eto. Za efa mino an'izany aho. Amen. Za tsy miloloha biriky hanamboatra ny tranoko izany. Za manamboatra ny an'Andriamanitra. Andriamanitra manamboatra ny anah rahalahy sy anabavy. Alléluia. Ahoana ny andeha hiloloha biriky hanamboatra ny tranoko? Nefa za miasa ho an'i Jesosy. Misy trano any. Tsara lavitra noho ny an'i Andry Rajoelina. Tsara lavitra noho ny an'i Ravalomanana Marc. Amen. Misy piscine, misy garage, misy Alléluia, terrasse, alléluia. misy rehetrarehetra, misy alaala, misy zavatra rehetrarehetra. Efa omanin'Andriamanitra ho azy. Alléluia. Tohizo ny tehako voninahitr'Andriamanitra. Raha mino an'izany ianao manaova amen. Amen. Anontanio ny eo anilanao, sa se tsy faly amin'izany hoe? Sa se tsy faly amin'izany a? Misy endrik'olona tsy faly mihitsy. Misy endrik'olona tsy faly mihitsy. Rehefa hoe mba izay no tahian'ny Tompo dia tsy faly. Rehefa le izy ihany no tenenina hoe hifindra any aminao ny harena an-jentilisa, iny izy mihorakoraka. Fa rehefa mba miteny zay hoe azo zay, na faly ianao na tsy faly ianao, azo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen, amen, amen. Ary zany no teneniko amin'ny vady aman-janako. Rehefa mandeha eny an-dalana eny zay dia misy trano indraindray tenenin'ny vadiko. Tsara ry dada izany trano izany. Tsy adoza aman-tsy aza. Mbola tsara noho ireny nomen'ny Tompo antsika. Mbola tsara. Mbola tsara noho ireny nomen'ny Tompo antsika. Alléluia. Hozy izy madamako indraindray. Dia rovina anefa e, rovina anefa e. Sy miala kely fotsiny ho ako. Alléluia. Ataovy Alléluia mafy izany. Alléluia. Na faly ianao na tsy faly ianao tsy maintsy hahazo Amen, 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 amen. Ouh! Fa ny trano ipetrahanay eo koa anie tsy ratsy e. Amen. Ny anay eo koa anie tsara e. Ataovy aleloia mafy zany. Alléluia. Ny azan'ny any finoako e. Itsika ny fiangonana manana télé. Ahoana no nazahoantsika an'io télé io? Io télé antsika io dia mividiana satria manko a eto Madagasikara efa misy lalàna fa tsy mahazo manangana télé vaovao intsony. Ahoana hoe? Tsy mahazo manangana télé vaovao Nanomboka tamin'ny intsony. 2009 naka ty. 2000 firy hoe? 2009. Dia tsy mahazo manangana télé vaovao intsony. Na olona milliard multimilliardaire io, na filoham-pirenena io, na praiminisitra io, na ministra ary io tsy mahazo maninona intsony hoe? Manokana Tsy télé. mahazo manangana télé intsony. Zay ny lalàna efa napetraka. Na fiangonam-be io na katolika io n'inona tsy mahazo manangana télé. Dia tsisy olona afaka nanangana tsony. Fa itsika nisy fotoana asa tamin'ny 2013 iny sa 2014, 2014 sa 2001 tany ho any. Nisy télé an'olona zay tao Antananarivo, télé an'olona ao Antananarivo ao. Télé ara-dalàna tamin'ny 2003. Tamin'ny 2000 firy hoe? 2003. Azo vidiana zany sa tsy azo vidiana? Azo. Azo vidiana satria talohan'ny 2009. 2009. Télé ara-dalàna tsara. Dia zao ny tenin'ny tompon'io télé io. Ho amidiko ozy izy ity télé ity. Fa tsy omeko amin'ny mpanao politika ity. Tsy omeko ny mpanamboly ity. Alléluia. Fa omeko hotorina filazantsara ity. Alléluia. Tohizo ny tehiko voninahitra Andriamanitra. Dia inona ozy izy ianao? Nisy fiangonana anankiroa efa nandehanan'ireo. Io le le tompon'izy io zany tsy nahalala an'izany vahon'ny oloko izany mihitsy. Fa nisy fiangonana anankiroa matanjaka be tao Antananarivo, multimilliardaire saika hividy an'izy io. Saika hividy an'io deux milliards ny iray, dia ny iray hividy an'io un milliard. Fa tsy nomeny. Dia efa nentiny nakany dia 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 efa saika raikitra. Dia nihanahana teo le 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 pasitera saika hividy azy. Dia nisy olona niteny azy, vao ny oloko izany ange hono hoe saika hanangana télé, maninona raha entina any aminy? Aleloia! Ataovy aleloia! Aleloia! Dia nentiny tany amintsika tany, tany ho any amin'ny 650 millions nividianantsika an'ilay télé. Ohatrinona hoe? 650 Le millions. taratasy fotsiny tamin'izany 650 millions. Voavidintsika ilay izy. Dia niantso le le fiangonana anakiroa. Aiza le anona fa hovidianay amin'izay, hovidianay un milliard. Dia hozy izy le tompony, eh fa lasa ny vao ny oloko. Asivo tehaka mafy. Io zavatra io tompoko, rehefa Andriamanitra izay no miteny aminao hoe omena anao ty, dia tsy maintsy any aminao io no mifankatra relation fa. Haleloia! Ary tsy azon'iza n'iza angalarina io. Zany mihitsy. Ataovy aleloia. Haleloia! Tamin'ny fomba mahagaga. Efa votsotra teo am-pelatanantsika efa tokony ho lasan'ny olon-kafa. Hoy izy Jesosy, aa, vao ny oloko mety amin'ity ka. Vao ny oloko mety amin'ity. Amin'izao fotoana izao, maro ny fiangonana manao fandaharana ao amin'ny télé antsika ao. Gaga daholo ny olona rehetra. Inona mihitsy ny secret an'ireto vahon'ny oloko ireto? Ananany radio, ananany télé, ananany trano be, ananany milliard, ananany sososo, ananany kelikely rehetra rehetra io. Haleloia! Nafindra ho aminy daholo ny harenan'ny jentilisa rehetra rehetra. Inona ny secret-ny? Ny secret an'i Randriarimalala Heritiana, manangana Alitara. Avereno mafy, manangana Alitara. Ny antsika izay azo ifamatorana amin'Andriamanitra, izay azo ifamatorana amin'Andriamanitra. Ary tsy azon'ny devoly horombahana. Maro aminareo ireo hanangana zavatra tsy natsangan'ny olona ianao. Haleloia. Ary misy zavatra natsangan'ny olona ho afindran'Andriamanitra any aminao. Amen. Nisy olona nisasatra, nisasatra nandritry ny taona maro fa ho afindran'Andriamanitra any aminao. Raisiko izany amin'ny anaran'i Jesosy. Raha mino ianao manaova amen mafy. Amen. Aiza ny secret? Fananganana Alitara. Alitara. Tsy mitombina ny filazan'ny olona hoe ny pasitera nareo mangoron-karena, ny antsika tsy zany. Pasitera antsika tsy mitatam-bolo zany. Pasitera Tiana tsy mitatam-bolo zany. Aleloia. Aleloia. Fa ny azy kely ananako, ananganako ary ifamatorako amin'Andriamanitra. Zany no mahatonga antsika tahian'Andriamanitra. Inona no mahatonga ny mpino? Problème an'i Lota, hainao ny problème an'i Lota? I Lota dia mandeha ara-nofo. Tsy mba voasoratra tao anaty Baiboly fa i Lota nanangana alitara. Sa nisy an'izany teo? Tsy nisy. I Lota nandre ny fahendren'olombelona. Rehefa nasain'i Abrahama nisafidy izy, aiza ny tany alehanao, hianatsimo sa hianavaratra? Dia nanomboka nijerijery. Alao aho hianatsimo ka. Iny izao azon-drano. Za tsy mila manangana alitara zany. Ty Abraham ty vendrana be. Ze tany rehetra alehany manangana fanatitra, manangana alitara vendrana be i Abraham. Za tsy mila an'zany. Za mila mpiasa maro fotsiny, mahay mamboly tsara, mahay mikarama tsara, jusque hatrany Sodoma. Atsangako daholo. Tsy maintsy mahazo fananana be aho. Fotoana fohy taorianan'izay, tena nahazo fananana izy. Nahazo inona hoe? Nahazo inona hoe Lota? Fa hanontany anareo aho, naharitra sa tsy naharitra? Tsy naharitra. Naharitra sa tsy naharitra? Tsy naharitra. Possible ianao azo vola vetivety na tsisy an'Andriamanitra ary. Na tsy manao alitara ary ianao, na tsy manao fahafolon-karena sy fanatitra ary ianao, possible ianao hanan-karena vetivety, fa possible koa ianao potika vetivety. Afaka mirehareha ny olona ary izany ny jentilisa. Zay zao tsisy an'Andriamanitra maninona? Zay zao tsy mivavaka maninona? Zay tsy manao fahafolon-karena jereo ny fanananay. Jereo io olona io afaka fotoana fohy fa vetivety koa dia hanjavona ny fananany. Tiantsika eto hoe io olona mizesta aminao io fa tsy manao fahafolon-karena, tsy manao fanatitra, tsy mila an'izany zay, ny izany fahafolon-karena sy fanatitra izany avendranana izany. Jerevo fa manan-karena vetivety fa potika vetivety. Ary tsisy miangana. Fotoana fohy ianao dia heno fa bokan'ny trosana amina miliara hono io olona io. Zany ny fahendren'olombelona, ny fianteherana amin'ny harenany. I Abrahama nananan-karena azy, nifamatotra tamin'Andriamanitra, tamin'ny fanatitra sy tamin'ny alitara, tamin'ny fahafolon-karena. Azonareo ve sa tsy azonareo ilay izy? Azo. Zany no nahatonga an'i Joba nisy fiarovana. Na dia nitady ny fomba rehetra ary Satana hamelezana an'i Joba, nahita hirika sa tsy nahita? Tsy nahita. Tsy nahita hirika satria na inona? I Joba nisy inona? Fefy manodidina. Fefy manodidina. Teneno ny eo anilanao, manara-maso anao akaiky ny devoly hoe. Manara-maso anao akaiky ny devoly. Manara-maso anao akaiky Satana. Jeren'i Satana ny any amin'ny tsenanao. Misy fiarovana sa tsisy? Ary raha vao hitan'i Satana fa tsisy fiarovana, Ndao hidirana ny tsenanao Zesy. Ary raha ny devoly maso ny tokantranonao, ka raha vao hitany tsisy fiarovana, ndao poterina izy mivady ireo, korontanina ireo izy dia zaraina ny fananany. Nisy mpino izay tato amintsika tato mpivady. Izay mihitsy ny resany. Izay mivady pasitera hozy izy dia izao. Raha vao sahirana sy mahantra izay hozy izy dia mifankatia. Fa raha vao manam-bola izay mivady dia miady. Ary dia nisy mpivady ohatr'izany tato amintsika tato. Manangona fananana izy mivady. Izy mivady moa tamin'izany mbola tsy niteraka. Dia navita trano, dia nahazo télé, mahazo moto, dia mahazo kely amin'ireo. Dia miady izy mivady, miady satria samy mitady vola, miady. Dia avy eo misaraka, zaraina ny fananana. Amidy le fananana, amidy le trano kely efa azo, amidy ny moto. Dia iny dia zaraina. Dia samy manao ny fiainany any enim-bolana, fitovolana. Dia avy eo samy potika mantsy. Dia mihaona indray. Ndao indray tsika roa hifamerina. Dia iny indray fa mifamerina. Dia indray dia mifamerina, dia miverina zéro. Satria samy potika. Dia indray manomboka mitsangana, manomboka mitsangana indray ny fiainana, manomboka mety dia mitsangana. Vao manan-karena indray pasitera. Dia maninona indray? Mikorotana dia miady, mizara indray ny fananana. Efa intelo izay pasitera. Tsy hainay hoe maninona, tsisy fiarovana le tokantrano. Maninona hoe? Tsisy fiarovana le tokantrano. Ary ianao rehefa tsisy fiarovana, ananan'ny devoly fahefana ianao. Zavatra anankiray ihany, fifamatorana amin'Andriamanitra. Raha vao tsisy fifamatorana amin'Andriamanitra ianao, possible ianao potehan'ny devoly foana. Misy fanahy manakorotaka manapotika anao. Dia na dia efa navita trano anakiroa telo ary ianao, dia mianjera miverina zéro. Miverina zéro. Miverina zéro. Dia za no mahatonga anao tsy mety tafarina io ranabavy. Rahalahy io mahantra velona io. Ao anaty blocage. Ao anatina trosa. Satria ianao matoky ny herinao, matoky ny tanjakao. Androany ianao raha mety aminao, hiverina hatoky an'Andriamanitra indray ianao. Hiverina hatoky an'Andriamanitra indray ianao. Hiverina hatoky an'Andriamanitra indray ianao. Misy aminareo ireo efa ela nivavahana. Fa io raha lasaina bavy tsy any le lakile a. Maro aminareo, marina fa ilaina ny fametrahan-tanan'ny pasitera. Fa ny fametrahan-tanana sy délivrance ataon'ny pasitera nefa tsy misy fankatoavana, zéro ny valiny. Raha ohatra ianao tsy hifamatotra amin'Andriamanitra, raha ohatra ianao tsy mifamatotra amin'Andriamanitra, fa isan'andro ianao pasitera ametrao tanana indray, hi-bloquer, hi-débloquer ny fiainako, hiala ny ozon'ny trosa, ametrao tanana indray, délivreo indray, dia isan'andro ianao ametran'ny pasitera tanana eo, nefany tsy misy fifamatorana amin'ny alitara. Dia fandaniam-potoana reny, fandaniam-potoana. Henoy izao lazaiko izao. Le izy an, tsy hoe Andriamanitra ange tsy miteny aminao hoe manaova amina million e. Andriamanitra ange tsy miteny aminao hoe manaova be dia be e. Teneno ny eo anilanao, Andriamanitra tsy miteny hoe manaova be da be hoe. Andriamanitra tsy miteny hoe manaova be da be. Fa manao ao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ny zavatra nitakian'Andriamanitra. Vakio, ndao vakintsika ato amin'ny Genesisy. Genesisy toko faha-14. Genesisy toko faha-14. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Eo amin'ny andininy faha-20. Ary isaorana anie Andriamanitra Avo Indrindra, izay efa nanolotra ny fahavalonao teo an-tananao. Dia nomen'i Abrahama azy ny ampahafolon'ny zavatra rehetra. Nomen'iza hono? I Abrahama azy. Nomen'i Abrahama azy ny inona hono? Ny ampahafolon'ny zavatra rehetra. I Abrahama izany mpanao inona? Teneno mafy, mpanao inona? Henoy izao fampianarana izao. Inona ny dikany hoe fahafolon-karena? Ny dikany fahafolon-karena, nampianatra kely anareo aho. Mahazo ariary 100 ianao dia ohatrinona ny fahafolony? Teneno mafimafy azafady. Ariary 10. Ariary 10. Izany ny atao hoe fahafolon-karena. Manana ariary 100 dia ohatrinona hoe? Ary 10. Anontany anareo aho. Raha fijery maha olombelona izany ary 10 izany misy valeur sa tsy misy? Tsy misy. Eo anatrehan'ny olombelona no tsisy valeur ny ary 10, fa eo anatrehan'Andriamanitra misy inona? Misy valeur. Zava-dehibe satria ny tediavin'Andriamanitra tsy ny habetsahana fa ny fankatoavanao azy. Tsy ny inona no jeren'Andriamanitra hoe? Fa ny inona? Fankatoavana azy. Ianao ve vonona hankatoa an'Andriamanitra amin'ny zavatra kely? Fa indraindray manko ianao mety alaim-panahy. Alaim-panahy ianao sy ataon'Andriamanitra inona koa ariary 10 e. Ndana aloha tonga dia lanio io ary 100 io fa ataon'Andriamanitra inona koa ary 10 e. Tsy le valeur na vola no jeren'Andriamanitra fa ny toe-ponao hankatoa azy. Nandray ianao alaim-panahy. Aleo aloha rehefa mbô ray alina any vao manao fahafolonkarena. Non, tsy miandry ray alina fa na ariary 100 ary. Eo amin'io kely io Ary na ariary 10 aza. Ary ariary 10 ohatrinona ny ampahafolony? Ariary. Ariary. Toy izany hoe ariary ve ry pasitera tsy ohatran'ny manambany an'Andriamanitra? Non, tsy manambany an'Andriamanitra. Fa zany ny principe ahafahan'Andriamanitra miaro anao. Amen. Raha manana 5000 francs ianao, ohatrina hoe? 5000 francs. Ohatrina ny fahafolony? Ary 100. Raha manana 1000 ianao, ohatrina ny fahafolony? 5000. Mahatoky amin'izany ve ianao? Ianao zany aza miandry hoe aleo rehefa mahazo 10 millions pasteur vao manome 1 million. Non, tsy miandry an'izany. Izay mahatoky amin'ny kely maninona? Ho tendrena ho mpanapaka ny be. Ho tendrena hanapaka ny be. Fa be da be mpivavaka tsy mahatakatra an'izany. Pasteur aloha rehefa mba metimety aloha vao manome, fa ariary 100 moa ataon'Andriamanitra inona? Eo ianao no manangana alitara, eo ianao no famatotra amin'Andriamanitra. Raha tsy tianao ranabavy, zany no mahatonga ny hoe mandeha be ny tsenanao androany, fa tampotampoka hoe maty le tsena. Problème fifamatorana io ry havana. Zany no mahatonga ny orinasanao alain'ny olona, ny volanao alain'ny olona trosa, dia tsisy mandoa trosa daholo, satria hozy izy ny voalazan'ny Baiboly hoe lanin'ny valala. Zany no mahatonga ny tranonao bloqué. Zany no mahatonga ny fiainanao potipotika daholo daholo. Za dia miteny eto ho anareo tanora, na tsy miasa ary fa mandray goûter avy any amin'ny mamany sy ny dadany. Izy ny ankizy mandray goûter any amin'ny papany sy ny mamany. Ainga ny ankizy, atsangano ny tanana fa inona ary ty miraikiraiky ty? Aiza? Mitsangana kely ianareo ireo. Mitsangana ny zazakely. Alefa. Mitsangana aza menatsy e. Aingana. Iza aminareo ireo mandray goûter any amin'ny papa sy maman? Atsangano ny tananareo. Mipetraka, mipetraka amin'izay. Izao ray aman-dreny, henonareo ray aman-dreny. Ampianaro ireo zanakao ireo hanao fahafolonkarena sy fanatitra. Amen. Ampianaro izy hifamatotra amin'Andriamanitra. Raha omenao 500 izy, dia ampianaro izy mba tsy hohaniny daholo ny 500, fa hanala an'iny izy. Fahafolonkarena. Ohatrinona ny fahafolonkarena ny 500? 50. Teneno izy, asory ny fahafolonkarena dia angono hoe. Raha tianao ho tahian'Andriamanitra ny zanakao, dia ny zao izy ampianaro hankatò an'Andriamanitra. Ampianaro hankatò an'Andriamanitra. Raha namenao 200 izy dia ohatrinona ny fahafolonkarena zany? 20. Ampianaro izy. 180 ny anjaranao amin'io zanako a, dia iny atao goûter. Fa angoniny ny 20. Tonga ny sabata iny manao fanatitra izy mety mahatratra 200 na 150. Tsy maninona izany. Hitan'Andriamanitra izany. Amen. Izany fankatoavana izany. Satria mahatonga an'Andriamanitra hiaro ny zanakao. Ny ahy moa dia tena izany ry havana. Ny ahy ny zanako anankisivy. Afaka miaro an'ireo zanako ireo sa tsy afaka? Tsy afaka. Tsy, ianao tsy afaka miaro ny zanakao izany e, tsy possible e. Tampotampoka eo ny zanakao mety miampita arabe. Mety any ianao any an-trano, izy mandeha mianatra miampita arabe tampoka. Rehefa miely an'io ny devoly, tsy ampoizinao io tonga dia vita. Ary za avy mieritreritra an'izany foana isan'andro. Firifiry ny zanaky ny olona maty ny aretina. Be da be nge ny zanak'olona maty ny aretina e. Fa ny anao mbola velona soa aman-tsara ihany. Asivo tehaka maty Amen, rahalahy sy anabavy. Misy fiarovana. Ary za ampahafantarin'Andriamanitra an'izany aho isan'andro. Amin'ireo zanako anankisivy ireo. Za aty Antamatavy. Za mandeha province. Fa mankasitraka an'i Jesosy aho. Misy fiarovana ny zanako. Alléluia, amen. Ho anareo ray aman-dreny ireo, manana zanaka tanora, tampotampoka eo ny zanakao bevoka tsy manambady, zaza 16 taona, 17 taona, iarahan'ny lehilahy any am-pianarana. Tsy fantatrao akory efa mihabevoka izy io. Tsisy fiarovana ny zanakao, dia potehan'ny lehilahy any. Resaka fanatitra io. Ianao aza miteny ny zanakao hoe toa ny tena zaza maditra, tsisy ilaina azy. Zaza manao maditra, tsy maditra izy fa tsy misy inona? Fiarovana. Tsy misy fiarovana. Dia lasa miaraka amina lehilahy, potehina lehilahy. Tsisy fiarovana dia mifoka rongony ny zanakao. 15 taona izy ampianarin'ny namany mifoka rongony sy mifoka sigara any am-pianarana, tsisy fiarovana. Za misaotra an'Andriamanitra. Ny zanako voalohany 23 taona, ny faharoa 22 taona, ny fahatelo 20 taona, ny fahefatra 18 taona. Dia mifanarakaraka roa taona roa taona hatrany ambany any. Aleloia. Asio tehaka mafy. Manana zanaka tanora be da be aho, fa za misaotra ny Tompo, arovan'Andriamanitra ny zanako. Amen. Ataovy amen hoa. Amen. Ny zanakao, ampianarin'ny olona mifoka rongony ny zanakao lahy. Dia hoy izy hoe maditra pasitera ny zaza ankehitriny. Tsy maditra izy fa tsy misy inona. Fiarovana. Izy tsisy fiarovana satria tsisy fanatitra. Ny an'i Joba, manao fanatitra foana Joba. Matetika izy dia manao fanatitra ho an'ny zanany. Any ka misy inona ny zanany? Fiarovana. Misy fiarovana. Izany ny antony fahafolon-karena sy fanatitra. Fa tsy araky ny filazan'ny olona fangoronan-karena izany. Ho an'ny olona tsy mahalala izany. Hevitry ny devoly sy izao tontolo izao izany. Fa ho an'ny olona mahalala Baiboly, ao anatin'ny fahafolon-karena sy fanatitra, eo ny lalana hitahian'Andriamanitra azy ary hananganan'Andriamanitra azy. Amen. Anontanio ny eo anilanao, azon'ny se ve izany io? Azon'ny se ve izany? Mbô jereo tsara moa ny masony rangahy dia miresaka tsara, andana avereno indray mandeha fa tsy atao resak'olona miavonavona be. Sady somary tsikitsiky kely izy. Azo tsara. Aleloia. Mafimafy ny tehaka ho an'i Jesosy. Voalazan'ny Baiboly manao hoe ny fitahian'i Jehovah no maninona? Mampanakarena. Avereno mafy kely, ny fitahian'i Jehovah no maninona? Mampanakarena. Ny fitahian'i Jehovah no mampanakarena, ary tsy azon'ny fisasarana ampiana izany. Izany mihitsy. Ny fitahiana ho anao, ny fitahian'i Jehovah ho anao no mampanakarena anao. Aleloia. Ato amintsika ato a. Mba diniho ange ry mpino tranaininainy ireo e. Matoa ianao mbola tahian'Andriamanitra ohatr'izao, ny fahasoavan'Andriamanitra miaro anao sy mitaha anao. Aleloia. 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 Ny ahy misy fijoroana vavolombelona mahafinaritra ao. Pasitera Auguste. Ao Mangarano ao moa zao Pasitera Auguste androany hitako teo izy. Miaraka ny 4-4 vaovao be izy eo. Aleloia! Zany. Vao novidiany tany Antananarivo tamin'ny herinandro eo ny 4-4 eo. Mahafinaritra anany izy mivady ireo dia izao. Hatrany am-boalohany nahitako azy hatramin'izao. Mahafana fo izy mivady ireo. Aleloia! Aleloia! Ary anisan'ny secret-n'izy mivady ireo dia izao. Ny manome. Zany mihitsy. Hatramin'izay mbola teto Tamatave teto dia hitanao izy mba nanomboka tamin'ny fanomezana sosety dia paza mamboly zareo amin'ilay tanànany kely eo dia omeny izay hanina rehetrarehetra dia omeny dia mba izay masamasaka omeny. Alléluia. Farany teo izy nanome ana 5 millions. Ataovy Alléluia mafy kosa. Alléluia! Tohizo ny tehiko voninahitr'Andriamanitra. Hitako le rahalahy amin'izao fotoana izao nahazo 4-4. Alléluia! Nahazo 4-4. Hoy za hoe ho tahian'ny Tompo nareo rahalahy. Fa jerevo ange rahalahy, ranabavy. Fa misy aminareo ireo an, mihamintsika le fananana. Mihamanina hoe? Mihamintsika le Tamin'ny ianao fananana. vao nanomboka nivavaka, nafana fo an'izany fahafolonkarena sy fanatitra izany. Fa jerevo ange tato ato hoe. Ohatra ny analaina ianao, dia zara raha manao, zara raha manao fahafolonkarena. Dia jerevo ange fa ianao mihamahantra mihasahirana, mihamahantra mihasahirana. Mety misy vola be miditra aminareo a, fa jerevo ange fa miasahirana ianao io. Ary na ny ara-panahinao ary miha-mangatsiatsiaka. Satria io dia mifamatotra io ry havana. Henoy tsara izao fampianarana izao. Mifamatotra ny fahafolonkarena sy ny fanatitra sy ny hafanam-po amin'ny fanompoana ny Tompo. Maninona hoe ny hafanam-po sy ny fanatitra? Mifamatotra. Ny olona tompoko ô! Rehefa olona tsy mba manatanteraka an'izany alitara izany, tsy manatanteraka fanatitra sy fahafolon-karena, tonga dia tazana amin'ny paoziny ety ivelany. Fa tsy mbo mirehitra ohatran'Andriamanitra izany. Tsy possible mirehitra izany ianao ho an'ny Tompo. Tsotra le antony. Satria ianao le tsy mba mahafoy. Izany no mahatonga anao mangatsiatsiaka io. Hozy ny voalazan'ny Baiboly eo amin'ny bokin'i Matio toko fahenina. Miharia harena ho anareo any an-danitra. Miharia harena ho anareo any an-danitra. Izay tsisy kalalao sy arafesina manimba, sady tsisy mpangalatra na mpangalatra manano trano. Fa any amin'izay misy ny harenanao no misy ny inona. Ndao vakintsika izany haingana. Ato amin'ny Matio. Toko fahenina. Andininy faha-19. Miara-mamaky isika. Anontanio ny eo anilanao, mbola ao tsara ve se hoe? Mbola ao tsara ve se? Iza izy mbola ao tsara mialohan'ny hamaranako ny toriteny? Aleloia! Iza izy maray tsara an'izany toriteny izany? Iza aminareo ireo no vonona hiova? Amen! Ataovy amen izany. Amen! Matio toko fahenina, andininy faha-19 mialohan'ny hamaranako ny toriteny. Miara-mamaky tsika rehetra, miara-mamaky. Miara-mamaky mafy a. Hitako eto androany ireo olona tsy mifamatotra amin'Andriamanitra eo fa na mamaky an'io ary izy malaina. Un, deux, trois. Aza mihary harena ho anareo ety an-tany, izay misy kalalao sy arafesina manimba, sady misy mpangalatra manano-trano sy mpangalatra. Fa miharia harena ho anareo any an-danitra, izay tsy misy kalalao na arafesina manimba, sady tsy misy mpangalatra manano-trano na mangalatra, fa izay itoeran'ny harenareo dia ho any koa ny fonareo. Fa izay itoeran'ny harenao, hozy izy, dia ho any koa ny inona? Fonao. Avereno farany izay teniko izay. Any amin'izay misy ny harenanao dia any koa ny inona? Fonao. Henoy izao lazaiko izao. Mitsaka kely ianao. Inona moa no mahatonga anao mangatsiatsiaka io? Ary ny hafaranao hiverin-dalana. Izany no mahatonga mivavaka sasa mora miverin-dalana. Resaka fanatitra io. Raha vao ianao izay no tsy mba manao fanatitra sy fahafolon-karena, dia tsy ato am-piangonana ny fonao. Ahoana hoe? Tsy ato am-piangonana ny fonao. Inona moa no mahatonga ny olona misotro labiera foana ary any amin'ny bara foana? Satria ny fony ao amin'ny labiera dia ao foana izy. Dia vao mahazo vola izy dia inona? Toaka dia labiera dia any amin'ny bara. Ho an'ny olona mpampady akoholahy, mpampiady akoholahy, aiza ny fon'ireny olona ireny? Any amin'ny akoho. Amin'ny akoholahy. Ka vao misy vola izy dia inona? Akoho. Akoholahy. Vao manam-potoana hikarakaranao hatrany izy dia inona ny karakarainy? Ny akoholahy. Manofy izy amin'ny alina dia inona ny nofiny? Akoholahy. Fantsin'akoho. Satria aiza ny lohany sy ny fony? Akoho. Any amin'ny akoho. Lohan'akoho. Mazava sa tsy mazava izay? Mazava. Ho an'rany ho an'ireny lehilahy adalam-behivavy ireny, lehilahy adalam-behivavy, inona ny andanian'ny fotoanany? Vehivavy. Inona ny ao an-dohany mandrakariva? Vehivavy. Inona ny andanian'ny volany? Vehivavy. Inona ny nofiny amin'ny alina? Vehivavy. Satria any amin'izay misy ny harenanao no misy ny inona? Fonao. Inona no mampafana fo azy? Vehivavy. Vehivavy. Marina sa tsy marina? Ho an'ny vehivavy adalana lamaody, inona foana ny ao an-tsainy? Mody. Inona foana ny resany? Lamaody. Raha mahazo vola izy dia inona? Lamaody. Inona ny nofiny amin'ny alina? Lamaody. Marina sa tsy marina izany resaka izany? C'est vrai. Ary ny olona mafana fo amin'ny asan'Andriamanitra, inona foana ny resany? Asan'Andriamanitra. Inona ny ao an-tsainy? Asan'Andriamanitra. Inona ny nofisiny? Asan'Andriamanitra. Inona ny andaniny ny volany? Asan'Andriamanitra. Alléluia! Inona moa no mampangatsiatsiaka anao io rahalahy sy anabavy? Inona no mampangatsiatsiaka anao io? Mahatonga anao tara vao miditra ato am-piangonana. Mahatonga anao zara raha mivavaka. Mahatonga anao lasa matoritory. Eo am-pihainoana toriteny ianao matory. Mitazana ety anoloana teo aho teo fa maro ny matory. Diniho ange ny raha manao fahafolon-karena izany ianao fa mandainga ianao. Nareo mangatsiatsiaka rehetrarehetra ireo. Entanina vao manao aleloia, entanina vao manao amen. Nareo ohatrany tsy mety tafiditra ireo. Tsy manao fanatitra sy fahafolon-karena izany ianao. Mandray valopy fotsiny ianao dia zara raha mandoa 200 kely. Fa ny fonao tsy ato. Satria any amin'izay misy ny harenanao no misy ny inona? Fonao. Zany no mahatonga anao matory, zany no mahatonga anao matoritory, zany no mahatonga anao mangatsiatsiaka, zany no mahatonga anao tara vao miditra ato am-piangonana, zany no mahatonga anao terena vao midera, zany no mahatonga anao terena vao manao aleloia sy amen, zany no mahatonga anao terena vao mankatò an'Andriamanitra. Ary ny hafaranao hiverin-dalana tsy ho ela. Fa raha te hafana fo ianao, mila mifamatotra an'Andriamanitra Amen. miresaka fanatitra ianao. Amen. Ataovy amen mafy zany. Amen. Zany ange no mahatonga anay mirotoroto aty Tamatave e. Zany no mahatonga anay manenjika anao aty e. Mahatonga anay mampianatra anao e. Izay mirotoroto hamonjena ny fanahinao e. Satria ny harenanay azy ao amin'Andriamanitra, ny fonay azy, ny volanay azy ato amin'Andriamanitra ato daholo. Aleloia. Dia mafana fo izay mitory aminao eto. Mafimafy ny teha-tanana ho an'i Jesosy. Inona no mahatonga anao rehefa te hivavaka mandeha, rehefa tsy te hivavaka mijanona? Ny tena marina ny fonao tsy ao amin'Andriamanitra. Resaka vola io. Raha vao ianao izay no tsy mi-payer, ny zavatra tsy payer-nao izany tsy mampafana anao izany. Samy hafa mihitsy ranabavy ao ny mijery baolina tanimbary sy mijery baolina eo amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina. Jerevo eny amin'ny baolina tanimbary e. Mijery fotsiny ny olona dia mijery, ary raha misy baolina tafiditra ary a, zara raha misy olona mitehaka. Marina sa tsy marina? Zara raha misy olona miorokoraka na misy baolina tafiditra ary marina hoa sa tsy marina? Fa jerevo eny amin'ny kianjan'ny Barea. Mahatafiditra baolina iray ny Barea, misy horakoraka sa tsy misy? Mandeha ny hirahira sa tsy mandeha? Mandeha le onja be le manangan-tanana iny sa tsy mandeha? Mandeha le hira hoe anay elah anio sa dia anay anay elah anio, manao an'izany ny olona sa tsy manao? Fa ny baolina tanimbary ve misy manao an'izany? Tsisy an'izany. Fantatrao ve ny maha samy hafa azy? Ny iray mandoa vola, ny iray tsy mandoa. Zany mihitsy. Mafimafy ny tehaka, mafimafy ny tehaka ho an'ny Tompo. Ny maha samy hafa an'io tsy hoe le baolina iray izao ny lanjany. Ny maha samy hafa an'io tsy hoe tsy tsy le maillot fa ny iray mandoa vola. Raha ao Mahamasina mandoa sa tsy mandoa? Mandoa vita. Ary rehefa mandoa ao tsy maintsy mafana. Zany Fa le any an-tanimbary mandoa vola sa tsy mandoa? Gratuit. Iza ny iza ny horakoraka amin'ny lahy eo na mahafaty ary elah? Zavatra tsisy mandoa. Ary enao rehefa tsy mi-payer dia io enao io fotsiny mivandravandra eo tsy miandry firavan'ny fotoana. Fa ianao rehefa mi-payer, ianao no mirehatra voalohany ato am-piangonana ato ary mafana. Zavatra io mora fantatra ety anoloana hoe tony mi-payer, tony tsy mi-payer. Ho tondroiko tsirairay eto nareo. Fantatro nareo ireo, fantatro. Tohizo ny tehaka voninahitr'Andriamanitra. Tony le mandoa fahafolonkarena, tony le tsy mandoa, tony zao ny mpandoa tony. Zavatra hita amin'ny hafanam-ponao io rahalahy. Fa ny olona tsy manao izany, tsy manangana alitara izany, olona tsy mifamatotra amin'Andriamanitra izany. Forcena izany vao manao aleloia. Forcena izany vao midera, forcena izany vao mahery. Fa zany mpanao mpandoa vola ho an'ny Tompo zany, na tsy misy tokony hanaovana aleloia ary, tonga dia izy no mirehatra ho azy manao amen aleloia. Satria any amin'izay misy ny harena no misy ny inona? Fonao. Any amin'izay misy ny harena no misy ny fo. Teneno an'izay ny onilanao, fantatsy amin'izay ve no mahatonga se mangatsiatsiaka hoe? Fantatsy amin'izay mahatonga se mangatsiatsiaka. Hein? Hein? Mazava sa tsy mazava? Zany no mahatonga anay mirehitra ho an'i Jesosy. Aleloia! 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 Nenay ny fanananay rehetra ry havana mitontona ao daholo e. Izay azonay rehetra. Ny ahy izay azoko rehetra. Aleloia. Aleloia! Tamin'izaho taty tamin'ny farany teo. Nisy mpino avy any tany Antananarivo. Tsy mivavaka ao amin'ny vahoan'ny oloko izy fa mpino manatrika fotoam-bavaka ao fotsiny. Tamin'izaho le taty tamin'le fety teo ireny tamin'ny dixième anniversaire iny. Nandefasany 25 millions tamin'ny Airtel Money. Ataovy alléluia. Alléluia! Natodiko iray manontolo amin'ny asan'Andriamanitra. Nataoko tsisy niangana mihitsy. Aleloia. Zany no mahatonga antsika mirehatra amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Aleloia. Aleloia. Mahatonga anao mangatsiatsiaka eo ny ranabavy. 200 ny fanatitra hoe. Manova lopy ianao dia amin'ny sakafo ianao isan'andro mahalany 1150. Anao fanatitra ianao indray mandeha isan-kerinandro 1500. Dia ny kibonao ny Andriamanitrao. Kibonao ny faly. Mandany vola entinao etsy ery, mala, ma, ma, mandany vola ohatrinona ohatrinona. Zara ianao isaky ny sabotsy, zara raha manao fanatitra 2000. Vitsy aminareo ireo no manao fanatitra 2000. Ny ankamaroanareo ireo aza, raha jerena, raha jerena ao anaty, raha jerena ao anaty iny izy ity, raha jerena ny fa, ny fanatitra ao rehefa hariva, 200 ny ankamaroany. 200. Taloha nefa ianao misotro labiera rahalahy. Iza aminareo ireo nefa nisotro labiera taloha? 200 ve mahazo labiera rahalahy? Ary nareo ireo rehefa misotro labiera, ampy ny ray sa tsy ampy? Mizesy tery ianao, atsangana aloha ny ray, ampivo labiera ray, mitsangana ny roa, ampivo ankiray, dimy, fito, valo. Avy eo alanao amin'izay ny akanjonao dia akarinao ambony latabatra ny tongotrao. Dia ohatran'ireny hoe ianao no tena dadany. Ary nafana fo, ianao mpino mafana fo tao amin'ny baranareo tao. Fa izao ianao izao aiza? Problème anao anie rahalahy, mahatonga anao mangatsiatsiaka io ange rahalahy e. 500 no alohanao an'ny Tompo e. Tany amin'ny labery ianao taloha, malany 350, miaraka amin'ny tsaky. Tadidio izao rahalahy. Izany no mahatonga anao mangatsiatsiaka io. Ary ianao tena membre mafana fo tao amin'ny fiangonanareo tao amin'ny baranareo tao taloha. Mahavariana anahy. Rehefa any amin'ny bar ianao no mividy atin-kena na mividy akoho, hafa mihitsy ny anarany any. Nisy fotoana izay mivady a mandeha vavaka tendrombohitra dia mitondra tomobile dia hoe mba mividy zavatra kely atao tsakitsaky, mividy caca pigeon, mividy croquette, mividy iny izy ity chips amin'le any ireny. Tsakitsaky Dia tsy nahita dia tsy nahita épicerie zay fa bar ny hitanay, bar. Dia nahita an'le ana teo dia nahita atin-kena dia nahita kitoza. Za moa fantatry ny olona eny an-dalana eny, fantatry ny olona, fantan'ilay mpivarotra. Ohatrinona hoa ny atin-kena? 200 ireny hozy izy. Dia ny kitoza ohatrinona? 200 ihany koa. Ay, anaovy ary hoa, anaovy chips aloha dao dia anaovy caca pigeon. Dia hozy izy le tompon'ilay bar, le madama bota be zay. Atao firy ny tsakin'ny pasitera? Kay hoa! Ary miova mihitsy ny anaran'ireto hoa aty. Aty kena ny hitako ny anazy tsaky ny hitako. Asio tehaka mafy azy zany a. Kitoza ny ahy ny hitako kitoza ny azy tsaky ny filazany azy. Inona daholo le tsakin'ny pasitera hozy izy. Hozy any an-tsaiko tsy hividy aty kely ato intsony aho mandrakizay hoa Jesosy. Ataony mitovy amin'ireto mpisotro ireto aho. Tsako hozy izy. Taloha ianao nafana fo any. Fa jerevo ange. Ianao mandeha mivavaka io. 500 ange rahalahy ny ataonao 5000. Satria ny fiheveranao fa mahantra Andriamanitra. Zany no mahatonga ny fiainanao tsy mandeha amin'izay laoniny hoa rahalahy. I Abrahama, nahatonga an'i Abrahama hatrany amin'ny taranany tahiny, ary naharitra ny fananan'i Abrahama, ny, ny, ny harenan'i Abrahama naharitra hatramin'ny androany. Fantatrao fa anisan'ny tany manan-karena indrindra eto ambonin'ny tany dia ao Israely. Taranak'iza ny Israely? I Abrahama. Taranak'iza ny Israely? I Abrahama. Anisan'ny tany manan-karena indrindra eto ambonin'ny tany ny ao amin'ny tanin'i Israely Palestina. Amin'izao tsika miresaka izao, nandova avy aiza? Avy amin'i Abrahama. Avy any an'i Abrahama. Zany no mahatonga ny hitany hoe Jerosalema io iadiavan'izao tontolo izao. Miady ao daholo ny Amerikana, izao tontolo izao miady an'io tanàna ao Jerosalema io satria io ny tanàna manan-karena indrindra. Fitahiana avy aiza? Avy amin'i Abrahama. Avy any amin'i Abrahama. Fa ny an'i Lota, naharitra ny an'i Lota sa tsy naharitra? Tsy naharitra. Nanan-karena vetivety Lota fa potika vetivety. Problème alitara. Tsy misy fiarovana. Ary izany no mahatonga ny fiainanao io mandeha vetivety ka mihazakazaka. Tahin'ny Tompo vetivety, vetivety amin'ny lentika. Resaka farinaritra sy fahafolonkarena io ry havana. Tamin'ny ianao mbola kelikely ny volanao, mahavita manao fahafolonkarena ianao. Fa zao ianao zao alaim-panahy, nareo vady miresaka ambony fandriana. Aleo aloha dada aloha angonina aloha fa rehefa misimisy any aoriana any vao vao atambatra ny fahafolonkarena. Ho potika tsy ho ela nareo. Dia ny mbola kely io na tonontonony zao ianao mianatra maka toa an'Andriamanitra. Amen. Fa tsy vitanao rahalahy raha tokony hanome fanatitra 500 000 par semaine ianao, amin'izao nareo zarana manao 75 nareo mivady, tsy ho vitanareo rehefa tafiakatra 5 millions. Zao ara tsy foinao ny manome 500 000 ho anan'ny Tompo, ahoana ny havitanao an'io ny hoe hanome 5 millions? Aza mandainga ary aza mamitaka an'Andriamanitra fa tsy vitanao izany io. Izy izy ny vonona hiova. Za zay Jesosy. Hivavaka ho an'ny olona vonona hiova aho eto androany. Amen, amen, Ataovy amen, amen raha resy amen, lahatra amin'izany amen, ianao. amen. Za ry havana tsy te handany fotoana aty Tamatave ty raha tsy hiova ny fiainanao an. Tsy Za te handany mihitsy. lera aty ary havako malala. Za mihitsy. Tsy te handany herim-po reraka aho. Nanomboka ho fakomaly aho lazaiko anareo tamin'ny lakamisy. Marary aho nanevika be tato nisy rivotra tato. Saika tsy tafatsangana aho nanomboka tamin'ny lakamisy. Lakamisy izay tonga teto. Saika tsy nahavita ny toriteny teto aho. Ny dinihako nataoko ny analyse rehetra. Inona Jesosy no nahatonga anah narary? Reraka aho. Reraka. Ka tsy mety amin'ny saiko izany hoe eto ny andaniako ny heriko, andaniako ny tanjako, reraka aho mankaty nefa ny fiainanao tsy miova. Ianao tsy handray ninininona. Ianao reraka, za koa reraka. Samy tsisy miova ny fiainantsika. Mitady olona manapa-kevitra isika androany rahalahy sy anabavy malala. Amen. Rehefa tsy tapa-kevitra ianao. Rehefa tsy tapa-kevitra ianao, tsisy ninininona azon'Andriamanitra atao anao. Aza metehitra amin'ny herinao izany. Za mihitsy. Efa nampianariko tamin'ny radio sy télé izany tamin'ity herinandro ity. Fa anisan'ny mampatezitra an'Andriamanitra. Anisan'ny mampatezitra an'Andriamanitra dia izao. Ny fonao miala amin'Andriamanitra. Inona no mampatezitra an'Andriamanitra? Ny fonao miala Ianao lasa amin'Andriamanitra. matoky tena, matoky tsena, matoky vola, matoky karama, matoky ny fanananao, matoky ny dadanao. Tezitra aminao Andriamanitra. Fanompoan-tsampy ny anaran'izany. Hoe nanomboka nety ny fiainanao dia matoky ianao hoe mandeha ny tsenako. Izany no mahatonga an'Andriamanitra mikapoka anao sy ny tsenanao. Za efa nanarin'Andriamanitra imbedabe an'izany aho. Za ry Pasitera ry tiana hitanao ty, tena faizin'Andriamanitra amin'izany aho. Za manko matoky an'le hoe za ny anisan'ny, za ny pasitera anisan'ny manana mpino be indrindra eto Madagasikara. Matanjaka ny fiangonako ao Antananarivo, manam-bola, manana an'izao, manana an'izao ny mpino. Fa lazaiko anareo fa nikapohan'i Jesosy amin'izany imbedabe aho. Matoky an'ireo olona aman'alina ireo aho. Fa mpandalovin'i Jesosy problème mivaivay izay tsy voavahan'ireo olona ireo. Fa amen'ny Tompo lesona ahy. Aza matoky ny isan'ny olona ianao Randriarimalala. Aza matoky ny vahoakanao ianao. Aza matoky ny hamaroanareo. Aza matoky fa folon-karena sy fanatitra izany. Matokia an'Andriamanitra irery aho. Amen. Ataovy Aleloia. Haleloia. Androany tsika hiverina amin'Andriamanitra rahalahy sy anabavy. Amen. Hiverina hatoky an'Andriamanitra. Hiverina hatoky an'Andriamanitra. Ny ahy tena porofoko amin'i Jesosy mihitsy izany. Izany no idinako aty Tamatave aty rahalahy sy anabavy a. Efa niteneniko ombeny ombeny teto foana izany. Fa za midina aty io ange mamafy vola anie io e. Mamafy vola za aty io. Nefa za raha mijanona ao Antananarivo mandray vola. Fa ny ahy porofoko amin'i Jesosy fa ny ahy tsy vola ny heriko. Ny ahy Jesosy irery ihany ny heriko. Haleloia! Za manao ny asan'Andriamanitra nirahan'i Jesosy ahy. Amen. Fa raha vola no tedaviko naka aty aho ve? Aleo mijanona ao Antananarivo ihany. Ao an-tanàna tsika vao mitsangana. Vao mitsangana fotsiny aho eo am-baravarana mametra-tanana. Dia vola ny anaran'izay. Ataovy mafy le tehaka. Ary tony paosin'i dada tony tsy amin'ilay fohy kelikely, mibontsina daholo. Hatramin'ny kitapo. Hatramin'ny kitapo. Fa ny ahy porofoko eo anatrehan'Andriamanitra. Ny ahy tsy vola ny heriko Jesosy. Za mihitsy. Ny ahy ianao irery ihany. Ny ahy ianao irery ihany. Tsika efa very vola hatrany amin'ny 400 millions. Tadidiko tsara mihitsy tamin'izay. Itsika nividy tany nisolokiany olona izay ny vola very nividy tany tamin'izay tamin'ny 2014 sa 2015 iny. Very ny vola 400 millions. Ny fahaizan'ny Tompo aho. Inona ozy izy ianao niteneko tamin'ny komity sy ny pasteur tamin'izay. Ny ambom-bola rehetra ao am-piangonana ao aho ny ambom-bola. Nisy hatrany amin'ny 200 millions mahery. Ndao ataontsika fanatitra ho an'ny Tompo. Ahoana ny anaovana an'io fanatitra io? Andao hividianantsika vary io. Dia andao zaraina vary iray kitapo avy ny mpino. Ireo sahirana rehetrarehetra. Reo mpino ao anaty olana tsy misy sakafo. Ndao zaraina io vola io. Ndao hividianantsika vary. Nividiananay vary amina taoniny maro. Zaraina iray kitapo avy ny mpino tsy nanana rehetra. Koa dia Ataovy mitovy aleloia iray mafy zany. Fa tao aorianan'izay, nividy an'ilay tany tao Bypass tsika. Any ho any amin'ny 2 milliards 500 millions nividianantsika an'ilay tany tao. Fa mba efa nijoroko vavolombelona teto fa na 1 million ary tsika tsy nanana nividy an'io. Ahoana hoe? Na 1 million ara tsy nanana. Tsisy teo am-pelatanana. Efa notantaraiko tamintsika teto zany. Ny fomba nahazahoana an'ilay tany tao Bypass teo. Ary hitsodrano anareo aho. Fa maro aminareo ny azo tany androany. Azo trano maro Amen, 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 Jesosy. Maro aminareo hoe nanangana zavatra amin'ny fomba mahagaga. Amen. Ataovy aleloia mafy. Aleloia. Iza mino fa azon'Andriamanitra tahiana amin'izany izy? Za zay Jesosy a. Le tany eo Bypass io. Ataovy mafy le tiaka fitiaka. Le fiangonantsika eo Bypass io tsara lavitra noho le tany saika azontsika tam-boalohany. Tsara lavitra. Aleloia. Aleloia. Ahoana hozy izy ianao no nazahoantsika an'le tany teo Bypass? Henoy tsara izao teniko izao mba hijoro vavolombelona kely aho hamaranako azy. Tafaverina avy any Congo aho tamin'izay. Nisy mission nataoko tany Congo Brazzaville, Congo Kinshasa. Dia tonga tao Antananarivo aho, nankalaza ny faha 20 taona naha pasitera ahy. Tsy 20 taona ny vaon'ny oloko aho, fa 20 taona nanosorana aho pasitera. Aleloia. Aleloia. Lany ny vola tamin'izay nanaovana croisade. Croisade tao Mahamasina, ny ambim-bola rehetra tao am-piangonana lany. Nanaovana croisade dia nanaovana congrès national. Nanaovana inona hoe? Croisade de crozet. Congrès national. Dia tsy zay ihany, tsy congrès national fotsiny. Nankalaza ny faha 20 taonan'ny naha pasteur ahy dia nisy sakafo be natao. Nanasa vahiny avy any, vahiny be da be tao Antananarivo. Lany ny volam-piangonana. Tsy nisy intsony na un million ar. Voalohany izany tsisy vola tao. Faharoa nisy zanaka izay. Zanaka vavy izay tao an-trano tao a, zaza mipetraka tao aminay. Teraka izy io. Dia namangy azy tany izay mivady, herinandro taorianan'ilay kongresy, namangy azy tany izay. Dia nisy fianakaviam-badiny, fianakavian'ny vadin'le le zanakay vavy io, efa nivavaka tao am-piangonana tao io vehivavy io, le fianakaviam-badiny io. Mpanera tany no asany. Dia io madama io nivavaka tao amintsika tao, dia taty aoriana izy lasa tany amin'ny jodaisme. Dia lasa nanenjika ny fiangonantsika. Tsy vitany hoe nanenjika, fa lazainy fa zany Jesosy zany hono alika ny anaran'izany. Dia tezitra tamin'io vehivavy io aho. Dia nefa io vehivavy io no nahita an'ilay tanintsika tao bypass. Aleloia. Aleloia. Roa zay. Fahatelo, le tanintsika tao zany a, le tao bypass io a, ah, araka ny ambarako teo, tena tsisy vola mihitsy e. Tsy, tsika tsisy nanome ariary ary. Faravaratsiny zany mba hoe manana avance. Izao nefa ny zavatra nitranga, henoy tsara le tantara. Rehefa nitsidika an'le zanakay vavy zay tamin'io fotoana io, dia tonga avy any le madama. Pastera, misy tany ao izy fa sao dia mety amin'ny fiangonana. Dia ao izy izy le izy a, azo aloha tsikelikely. Dia sao dia tantaraina eo daholo le tany. Dia misy lalan'ny tomobila sa tsy tonga hoa? Le izy izy mbola tsy tonga fa tsy tonga ny tomobila fa misy lalana azo vakiana. Misy zavatra anankitelo azoko andavana an'io vehivavy io. Zavatra anankitelo nandavako azy. Fa nahavariana ahy dia tsy nanda azy mihitsy aho. Voalohany aloha, nolelafin'ny finoana. Noho izy efa lasa nivadika jodaisme, dia nanenjika ny fiangonantsika. Raha toe-pon'olombelona tsotra, nanaiky ny teniny sa tsy nanaiky? Izao ny ao an-tsaiko, inona koa ny iarahako amin'ity vehivavy ity? Ity ary efa mivadika miverin-dalana. Zay ankiray efa tokony tsy nanekeko ny teniny. Faharoa, itsika tsy nanana, tsisy vola na ny ariary ary. Le toerana ihany koa ratsy be. Reo antony reo zany, le toerana zany raha mijery an'izany ianao lavaka biriky, misy hatrany amin'ny 2 metatra ny dobo ao anatiny, tsy maintsy totofana. Reo antony reo zany tokony andavako, fa ny nahavariana ahy, nanaiky ny teniny aho. Ataovy aleloia. Dia hoy zay mantsy azy, ndao ary hoa jerena le tany ary e. Dia teny eo zay nijery an'le tany. Dia nijery tamin'ny fihatsaram-belatsihy fotsiny aho. Tamin'inona hoe? Tamin'ny Fa io Andriamanitra io rehefa hitahanao dia tsy voasakan'izany ny fomba hitahian'Andriamanitra. Amen. Ndao ary hoa dia nijerena. Dia nijereko teo le tany. Hay, ito ty ranabavy a. Mihaino aho fa dia hita io. Dia ohatrina zany pasitera hozy izy ny rendez-vous. Aka efa hita aloha fa aloha fa hifampidinika amin'ny mpiara-mpiasa. Ka ho teneniko hozy izy ny tompon'ilay tany dia mba miaraka makany tsika e. Aleo aloha fa miverina eo amin'ny latsinainy ho ahy e. Dia mitondra amin'ny pasitera toa fa miaraka amiko aty dia jerena eo. Dia za amin'io zany le efa malaina le hoe ataoko fotsiny zisa rano amin'ity madame ity. Dia omeko azy fotsiny numéro téléphone-ko. Dia avy eo amin'izay le mifampifilafila sy le mampiresaka ireny amin'izay sisa. Zay zany ny tao an-tsaiko. Kanjo tonga ny alatsinainy tsy namelany aho. Amin'ny firy hozy izy f'efa nomeko fotoana le tompony. Alao hozy pasitera ndao mba jerena ihany aloha e. Andao dia dia hozy mantsy pasitera tovo. Ndao rangaha jerena vetivety ihany ao fa atao fotsiny izay tsy haraikitra azy. Dia lasa izay nakary. Dia hitanay sy pasitera tovo. Dia nay pasitera tovo koa ary tsy dia tena resy lahatra satria le tany tsy tonga na tomobile, le izy feno rano be, le izy mbola mila totofana. Dia teo zay tao amin'io alatsinainy hariva io, niteren'le vehivavy. Andao pasitera aloha izy ho any amin'le tompon-tany a. Fa le izy ange ozy izy manaiky ny tompony rehefa misy avance kely fotsiny ka tsy ka tsisy avance mihitsy hoa, tsisy vola ange hoa e. Andao ozy izy aloha fa resahana fotsiny izy e, andao hiadiana varotra, dia nitereny teo. Dia lasa ihany ny roso. Ataovy aleloia. Haleloia. Dia nakany amin'ny tompon'ilay tany. Dia ny tao an-tsaiko hoe ny tompon'ilay tany olona mahantra, olona tambanivohitra, olona sahirana. Zay zany ny tao an-dohanay. Hay ilay tompon'ilay tany multimilliardaire. Olona manan-karena be. Vao ny tonga tao amin'ilay toerana izay, niditra ao amin'ilay vavahady, tonga dia feno quatre-quatre. Fa nga ato hoa sady villa be. E ato ny tompony ozy. Ah! Tsy mety io any an-tsaiko any. Ny tompony ity ve hoa dia azo ifampiresahana. Satria olona tonga dia manan-karena be. Orinasa be. Dia nampidirin'le madama tao amin'ny birao zay ny tompon'le tany. Dia tonga dia ordinateur mihitsy no nampiresahany anay. Io tanina io moa zany pasteur dia izao an, misy hatramin'ny 15 hectares any ambadika any. Izay moa dia mpanao afierana tany. Kanefa io tany io nasehon'le madama anareo io an, dia tany tsy tian'ny mpanakarena nefa tsy takatry ny mahantra. Zay mihitsy ny teniny eh? Tsy tenin'inona fa zay. Mpanakarena. Nefa tsy takatry ny mahantra. Nareo zao mety amin'ozy izy. Asivo tehaka mafy. Alléluia. May vava be ohatr'izany le olona. Ianao zany le tsy haiko hoe classe eny ohatran'inona zany ianao. Ary le tany tokoa tsy tian'ny mpanakarena ah. Nefa tsy takatry ny. Mahantra. Dia niteneniny teo ilay izy dia mahay mampiresaka be izy dia mahay mampiditra be. Dia ohatrinona hozy izy ianao zany ny totalin'ilay vidin'ilay izy niteneniny taminay aloha le ampahany resahanay tamin'izany 2 milliards niteneniny. Ohatrinona hoe? 2 milliards. Teo amin'ny 200 000 teo ny mètre carré a. 200 000 na 250 000 teo niteneniny. Dia 6000 mètre carré. Zao manko izy hoe efa 1 hectare mahery fa efa nividividiana daholo eto akaiky teo. Dia 2 milliards teo ilay izy. Dia ohatrinona ny sahanareo ry pasitera hozy izy. Ka tsika amin'io le tsy manana vola. Tsy manam-bola na ny ariary ary. Dia ny tena koa nefa menatra satria efa tonga teo amin'ny birao any teo ihany. Dia le hoe amin'ny maha pasitera ery tiana ny tena dia hoe hanadala olona fotsiny. Anadala olona tonga teo dia tsy mba hiteny, tsy hiresaka, tsy haninona. Dia ohatrinona anefa ny sahanareo pasitera hozy izy. Fa mpijery zay sy pasitera tovo. Inona le ho tenenina. Tsika tsy manana na 1 million ary. Dia zao ny tao an-tsaiko. Ataoko zay tsy haraikitra an'ity androany. Atao zay inona hoe? Tsy haraikitra an'le izy. Ny an'ny olona atao zay hampaninona? Hamparaikitra. Ny antsika indray atao zay hampaninona? Tsy maharaikitra an'le izy. Ataoko zay tsy hamparaikitra an'ity androany fa lazain'ireto manadaly eto fotsiny fa aleo fa mody hiteniteny eto. 2 milliards ny tenenina. Dia hoy za hoe sarotra raha miteny hoe 500 millions fa zao andeha mody teneniko hoe 1 milliard rangahy dia am'izay tsy raikitra. Raha any amin'ny 1 milliard any hoa dia mety ho vita nefa raha 2 milliards zany dia. Dia ohatrinona? Ataovy 1 milliard 500 millions ry pasitera. Ah, tsy vita ny aizana raha 1 milliard. Ay, raikitra zany, raikitra 1 milliard zany. Raikitra ihany ny farany. Ataovy alléluia mafy zany. Alléluia. Jesosy raikitra ty Andriamanitra. Za nefa amin'io zany le ataoko mihitsy zay tsy araiky satria ny tena olona tsisy vola. Fa le hoe mba hoe miala fotsiny am'zany le manadala olona reto pasitera reto. Satria le olona olona manam-pahendrena be sy manananina be. Ka raha tonga ao ianao a, ianao fantatry ny hoe pasitera vao ny oloko manan-karena zany. Nefa tsy hiteny, tsy lazain'ny olona manadala ve ianao? Fa mody niteny aho zany am'le miala zigla fotsiny. Tonga izy hoa de nanaiky. Andriamanitra inona reny teny ah, nety teo Jesosy. Alléluia. Alléluia. De ozy izy. Ah, raiky zany pasitera de rovily nareo manao paiement. Ka zay ho any ny marina mbola tena tsisy vola mihitsy. E. Zay ho avy avy nanao croisade teo Mahamasina, avy nanao kongresy, avy nankalaza ny faha-20 taona na pasitera aho. De tsisy vola mihitsy. Eny e, tsy maninona rozy izy na avance omenareo e. Ohatrinona fotsiny ny avance omenareo, ohatrinona ny ao a dia alamintsika. Sarotra moa zany ny tena tsy misy na 1 million ary. Tsy mino an'izany ny olona tsy manana an'izany ianao. Sa ahoana hozy izy nareo? Tsy mino. Tsy mino, na ianao io ary tsy mino an'izany. Dia mba, dia n'inona zany teneninao hoe mbola sahirana nanao an'ity, nanao an'ity. Dia ny tao an-tsaiko toy izay hoe ataoko foana izay tsy haraikitra azy. Dia mody hiteniteny eto aho rangahy hoe sarotra koa zany ny hiteny hoe tsisy mihitsy na 1 million na 5 millions. Fa zao no teneniko. Raha be indrindra angamba hoa 200 millions ny ao ka. Raha be indrindra ohatra ny tsisy an'izany angamba. Hay 200 millions nao. Eny e, atero aty ary aloha izy fa andaminantsika ao amin'ny banky fa misy vola amin'ny banky andeha henjehanay. Voafatotra tanteraka. Ataovy Alléluia. Alléluia. Ianao efa miala pa. Le izy tô raikitra foana. Ka misy vola manko pasitera hozy izy enjehanay. Vola amin'ny banky tsy maintsy réglena. Izany no mahatonga anay poritra hivarotra an'io haingana dia haingana, dia manaiky an'izay prix omenareo. Jesosy, aiza ny tany aleran'Andriamanitra? Za nandainga amin'ireto olona ireto efa hiala pa mbola tatra ihany. Teo vao nikoropaka. Nitady 200 millions tamina mpanompon'Andriamanitra. Misaotra ny Tompo nahita an'le 200 millions. Alléluia. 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 Ny ambiny naloa 100 millions par mois. Fotoana fohy azo le tany. Asivo tehaka mafy zany. Jerenareo, jerenareo ny maha samy hafa azy. Tamin'ny voalohany nanana 400 millions, nahazo tany sa tsy nahazo? Tamin'ity indray mandeha ity tsy nanana na un million, nahazo sa tsy nahazo? Nahazo. Izany Andriamanitra rehefa miasa. Ataovy mafy le tehaka. Ny herinao rehefa mifamatotra amin'Andriamanitra, na tsy manana ary ianao, Andriamanitra manokatra lalana ho anao fomba mahagaga. Amen. Fa ianao rehefa tsy mifamatotra, na manana 400 millions ary ianao, very io 400 millions io. Zany mihitsy. Aza mandeha ara-nofo zany. Zany mihitsy. Aza mandeha ara-nofo zany. Mifamatora foana amin'Andriamanitra amin'ny fanatitra sy alitara. Tamin'ny-boalohany, nanantena hoe efa misy 600 millions ato, misy vola be, mahazo tany tsika fa misy vola. Nahazo sa tsy nahazo? Tsy nahazo. Hozy ny Tompo porofoko aminareo fa tsy ny volanareo ny hahatafitakinareo. Fa ho porofoko aminareo koa amin'ity faharoa ity fa na tsy misy ary nareo na un million, omeko anareo ny tany. Aleloia! Mafy ny tehaka ho an'ny Tompo. Misy olona maro tonga eto hifamatotra amin'Andriamanitra fa hanangana zavatra goavana ary hanangana zavatra goavana. Amen, amen, amen. Aleloia. Izany no teneniko anareo. Aza miandry vola be vao manao fahafolonkarena sy fanatitra. Izany mihitsy. Mahazo 100 ianao, aleovy ny 10,000 fahafolonkarena. Ary manaova fanatitra. Fanatitra tsy 500. Teneno eo an'ireo fanatitra tsy 500 hoe. Fanatitra tsy 500. Raha mety aminao fanao fanatitra dia ataovy mitovy amin'ny fahafolonkarena koa farafahakeliny. Ataovy aleloia mafy izany. Mifamatora amin'Andriamanitra. Amen. Mahazo 2 millions anao ohatrina fahafolonkarena? 200 000. Fa maro aminareo ireo mikarama 2 millions fa tsy mahavita manao fahafolonkarena 200 000. Zany no mahatonga anao sahiran-dava ohatran'io. Sahiran-dava. Fa Andriamanitra afaka manao fahagagana eo amin'ny fiainanao rahalahy sy anabavy. Alléluia. Raha 5 millions ny azonao ohatrina fahafolonkarena? Teneno mafy azafady. Raha 100 millions ohatrina fahafolonkarena? 10 millions fotsiny. Raha milliard ohatrina fahafolonkarena? 100 millions fotsiny. Zao nge ny problème atsika. Amaranako ny toriteny. Kely ange zany fahafolonkarena zany. Teneniny eo aniranao kely ange zany hoe. Kely anie zany. Jerenareo ange, mahazo 1 milliard ianao, 100 millions fahafolonkarena. Iny 100 millions menao an'ny Tompo, 900 millions zany an'iza? Anao. Anao ny 900 millions. Iza mibetsaka ny 900 millions sa ny 100 millions? 900 millions. Ny antsika ny problème ny olona, le 10 millions omeny an'Andriamanitra no mankararirary azy fa tsy le 90 millions tazonina. Ny enao as-, ny enao ny be indrindra asain'Andriamanitra tazoninao, ny an'Andriamanitra le ampahany kely. Fa betaka amin'ny mpino ny tsy mahafoy. Ary zany no mahatonga anao. Ary enao, minoa ianao zao lazaiko zao, fa na hanangona ohatry ny ahoana ianao, tsy hatsangana n'ininona ianao raha tsy mifamatotra amin'Andriamanitra. Ny aretina tompoko vita amin'ny fametrahan-tanana, ny fandroahana devoly vita ny délivrance. Fa ny fitahiana ara-bola sy ny fananganan-javatra tsy vita amin'ny fametrahan-tanana. Mila lakile io. Mila lakile io. Fanatitra fahafolonkarena, alitara. Ataovy aleloia aza. Aleloia. Raha vao tsy mifamatotra amin'Andriamanitra ianao, tsy possible hamatsanga-javatra izany. Miantehera amin'Andriamanitra. Aza miantehatra amin'ny herinao. Izany mihitsy. Io Andriamanitra io ange re olona mahafinaritra io. Aza miantehatra amin'ny olona, aza miantehatra amin'ny herinao. Jerevo ange e, tamin'ny andron'ny Covid. Ary io Andriamanitra io te hanaporofo fa io ianteheranao io tsisy dikany. Tamin'ny andron'ny Covid 19. Be da be ny olona raha vao marary aty Madagasikara dia mitady fitsaboana any Inde. Mitady fitsaboana aiza hoe? Inde. Any Inde ny olona. Ndao didiana any Inde. Any Inde ny fitsaboana no tsara. Makany ny olona. Fa tamin'ny Covid 19 teo, taiza ny be maty indrindra teto ambonin'ny tany? Tany. Taiza hoa? Tany Inde. Tany Inde ny be maty indrindra. Anaporofoan'Andriamanitra fa io zavatra ianteheranao io tsy azonao ianteherana io. Miantehera ihany amin'Andriamanitra. Amen. Rehefa mividy vy tsika eto Madagasikara, aiza ny vy tsara indrindra ary matanjaka indrindra? Turquie. Aiza hoe? Turquie. Izy ny rehefa nanamboatra trano dia mividy vidy vy Turquie. Atsangano an-tanana. Satria ireny lazain'ny olona fa vy manao ahoana? Mafy. Mafy ozy ny vy Turquie. Fa miporofon'Andriamanitra tamin'ny farany teo. Nisy inona tany Turquie tamin'ny iray volana lasa? Horohorontany. Horohorontany. Naninona daholo ny trano rehetra tany? Nirodana ny trano. Hozy izy ny Tompo, io le vy anareo io. Io le vy lazainareo fa mafy. Vy inona? Vy turque. Turquie. Nianjera sa tsy nianjera? Nianjera. Tsy azonao iante. Teneno ny eo anilanao, tsy azonao ianteherana. Tsy azonao ianteherana. Jesosy ihany ny azo ianteherana. Alléluia! Aza miantehitra amin'ny tsenanao. Zany mihitsy e. Aza miantehitra amin'ny volanao. Aza miantehitra amin'ny karamanao. Aza miantehitra amin'ny vadinao. Aza miantehitra amin'ny harenanao. Miantehera amin'i Jesosy irery ihany. Amen! Aleloia. Aleloia. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana.